Ady Ariagna. Tantara nosoratan'i Andriampanahy Odon Théophile teo amin'ny vata fandraisam-peo Rafidison Julio Bienvenu. Ô papa, za rô reraka hianatra e. Ah, anao moa fa avy? Ia za fa avy, za tena tsy nahefa za. Tsy ampy herignandro fa mipody lany vatsy. Tena tsy andra i mô hidoko an-tanàgna aketo. Eh za ndriky akitra paositra agny za mbô hitaditady asa akagny. Anah ko tsy hianatra, eky aminah manaova tsy magnaja agny e. Boa, za tô tsy efa zany baka. Raha mijaly vatsy ko ko magnano tsy magnajy, lany vatsy anah antsegna teran'olo vatsy anao agny anketsany. Kegny ino anah io? Ndeha hitady asa paositra agny papa e. Za ndreky papa hitako asa za mipetraka amin'ny ery papan'i Sabine. Ya, i tsara lasteky zany fa amizay mba alainah koa hofantragnontsika akagny. Ya, zany lahy ty baka izy idôhako ao i. Ya, ao mantentera anao, amezagna tsodrano. Zy moa baba tsy magnano ih ih aloha ka hijoro malôha. Aha, amegny tsodrano za babanah je anah koa andeha hiasa tsy hianatra, afa mahatsapa tegna fa olo geda zany. Ke eto zanako, anao tonga an-tanin'olo akagny, mahaiza mipetraka tsara e, aza mangalatra ary aza mamono olo, mivavaha koa, ary aza meky mirômbo vaiavy, maro baka vaiavy akagny. Aa, Ndraikindraiky tsy digninare lalahy. Tsy dignintsika ô moa za ta tsy digninare baba. Ary reto tovolahy va izy boka tegna tsy mahadigny raha io. Ia he, ehe regny ndriky zany baba izy koa zany edy. Aveke koa, figian'ny toaka zanako. Apitraha an-tanàgna e! Aza entigny amy tanin'olo. Agny baka baba tsisy toaka azony vôla anahy lahy ty. Atô raha le madihy kara 500 atô dy mba azony vôla anahy hely. Ya, ajanony figian-toaka hoza. Ara za fa izy baba e! Ary boriziny helinahy moa tsy mba ndesiny koa. Za ve tô mbô ndesigny pôtro ambilako ambela amin'antanàgna eto fô baba e! Marigny zany, sady polisy mpagnano rorodefogno reo tegna misava anao amin'ny taratasin'ny boriziny io. Za fa izy baba e! Andraso hely. Raha mbola misy ino baba? Ah, vola hofan-tragno akagny ataovy vatsivatsinà fô de, fa za tsy efa hagnandefa vola ho anao agny. Ehe, izy koa zany edy vanganako varivary hely papa hitako asa baba. Izy koa mahita tsara velon-tegna anao agny mbô tsarovy zay babanao e! Za ndriky baba isan-kerignandro tsy tapaka magnandefa kafe na ndriky siramamy-na. Ehe, tsara baka zany e, ary za tô tsy de hanitry loatra. Ary savogno sady fa tô tsisy savogno e! Ia ehe, zany tsy adignako baba. Atsipitsipazo friperie io agny. Sady kapekinao i, andifasako briquet namo ndraiky zy mijaly ana am'zy. Ia! Efa izy baba e! Veloma zanako a, mazahoa mitady. Ary veloma papa amin'ery le pangy e, amin'ery le boara ry. Ia, regnin-jare jiaby zagny. Fonesina hotrikay hono papa, volagno amindreo e, anah mbola mandre homagna zigny. Anah mbola dawaka tratra hariva rô, oas. Ia ye! Ary lay maigny karaha tsy navy zigny edy angala vôlan-dreto. Oa, ary efa firy vôlagna ma zay hôfan-tragno tsy mivory amintsika akato amizikey? Tsy efa ampy dimy vôlagna eky zay rô? Afangala enim-bôlagna kony izy io e satria vôlan-dre ndre fa mihoatra 600 mille. Huh! Ah koa izy tsy avy ampiasay malôha vôla io e, anaovana anaovy raha hafa agny mba ahodina satria vôla anie miasa a! Ary maro koa lalam-bôla ty, zay anaovy azy satria antsika mba samby mijaly anazy ty, matoa zareo tsy tonga mangala izy ty mbola miadagna zareo agny. Eh re mblaba sisto, ampiako vôla hely amintsika za hagnavotra friperie io agny amin'ny camaradiko madame Nenzelo zay. Ah! Hivarotra friperie koa manao ty? Zany mihitsy mahavoa anareo. Friperie anie izy koa tsy lany atao ino ary, tsy manjary hohanigny. Eo zazahavagna akia fogna. Koa tsy lany izy io de tamanao akory? Izy kony rô mety atao solde izy ko fa lera ny vôlan-tegna fa mipody e. I tsary mahafaty antoko i. Ary rasaka avy ambarako anao e, friperie kony ohatry somonjara e, somonjara lavo. Izy io koa tsy lany, zaha mipoagna ake fogna. Ka za rô tsy de tiako loatra anao koa hagnano varotry friperie io e! Le vôlantsika ho faty amizio mintsy baka tegna mafagnigny za. Le tsy lafo sikiniky. Ninà ndraiky baka hisikigny fogna anakay tsary misikiniky friperie zegny, confection fô sikininà. Ary za mama omeko teza andeha hianatra e. Are miditry amy firy? Sept heures et demi. Ary ndray basy. Ary raha firy manao igny rô? A? Za mirava onze heures. Eh, anao avy agny mandoko rô eh, zay tô samby andeha boaka aby mamanao andeha hivanga friperie agny. Za tô raha tsy môdy koa tsy amy 12. Mbola za avy mianatra koa hahandro. Eh, vary baka sakavy alokonay ake. Ke anao mipody avy agny magnano saosy ny tsaramaso io fa nalokatry lahaly. Lakile omeo azy ramamana eh. Oa zalah! Io lakile ndesinao lakile raiky io. Ya. Zay malou izy koa misy zavatra hafa tianao atao agny. Aleo aloha aiza beky miditra am friperie zany fa aha le vôrivôrin'izay an-tragno ato halako. Magnelakelaka azy io ary mamory valavo koa izy io koa tsy hainao mitantagna io. Tsy aleonao mba magnano misa môfomôfo regny rehefa tsy lany anaovana fety an-tragno ao hoanigny. Ha! Amin'igny mba bôtrabôtra isan-karivariva antegna mba manalanala azy mitombo nofotro. Ninareo ro mianaka kony hanigny fogna e, tsy raha idiram-bola fa hanigny fogna. Zy mitenda ke fô zy mbola tsara moa zy kô venkibo fa ratsy edy. He! Ho an'le misy kankana le ratsy agnaty kibo zay. Fa tsy maintsy tsara mba mitafiditra agnaty kibo hanigny io. Fa zay malôha e, jerevo tsendriky aloha zay zavatra zay fa tsy lefaka aby olo jiaby mivarotra môfo. Fa na de zany ndraiky aza mba jereo ihany ny ato an-tragnontsika ato ko anao hivarotra zany fa manahiragna ho anao samby tsy eo mamany tsy akeo babany, zaza magnano ny atany akeo izy io miageda Sabine igny. Ary manakôry moa ôhatra kô le tsy lany aminazy alefa amy baban'i lema agny sady magnampôdipôdy le vôlan'ny hôfan-tragnondre. Ya, mety koa zany. Fa anah aloha tsy ilaiko mitety tsena sao de hein! Mahita tovo lalahy manam-bola agny za ve voarotsaka eo? Hein! Sady le volan'ny frais ty mihitsy koa hum tsy tsy mety ka. Fa le tsy lany koa lema ny avy akeo ampitondrantsika le ambin'ny friperie io andesiny ambanivohitra amindreo agny koa ilainjare. Bon zay fa izy fa za fa andeha e. Oy! Ah! Antegna rangahy raha avy nisiky amy ladosy igny mivadiky dingitry koa rano avy nisega, mafana zalahy andro toy e! Asa mariny marigny farany tô ke ho maeky baka tany tô. Eh mivavaha mafy enao eh, mbola tsy amin'ny afobe fa mitretreva edy manakôry eke na koa latsaka agnivo arô. Anà zany anie fa magnozogno za andeha amin'ny afobe zany, asamby andeha agny ramatoa ty fa aiza misy mifagnozogno. A a ary tsy Sabine moa miditra agny zany, oa Sabine a! Sabine! Ah! Ah! Aiza moa baban-dRandriana mpanantsofoka anao aiza? Izy mbola akagny izy mbola ho avy fa izy mbola mihinagna andraso zay ve zany havy. Ah, nivolagnina tamindreo fa mbola andeha hiasa deux heures baba koa tsy volagnina zany koa izy tara avy agny za tô tsy mahefa tapanjirama courant tô i. Ary manakôry mô papan'i Sabine raha nivolagniko taminany? Tsy zana tsy mila koropoka anà ramamany. Tsy maika kanefa tsy tara tsika. Tsy hoe tsika kandrôlo fa raha marigny. Fa miditra biraom-panjakana anie tsy moramora ramatoa ty. Ndao edy enà malôha Sabine namela akeo. Ah, ndao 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 anà mandeha akeo, ndao omeo hanigny ganona hidrakidraky refa tsy re migoaigoaiky an-tokotany efa mafagnigny aby. Ary pisonao io ma tana io nivotrovotro piso tsy mety hefa io. Ia za handeha. Ary izy mô mboa ny taratasin'ny tragno tô zay tantsika izy sa facture i mikasiky compteur fô raha tantsika. Ehe, compteur tô baka efa misoratra amintsika, antsika anie nampiditra courant ty tato e, nandoavantsika vola maromaro mihitsy nampidirana jiro ty tamin'ny tragno ty, ke tompon'ny tragno ty ny tompony ndraiky tompon'ny tany ty tsy mahay taratasy, olo baka ambanivohitra namaky teny tsy hay, amboarintsika taratasin'ny tragno ty soratana amintsika, de mazava ho azy fananantsika ao bôjo raha ty, sady rariny koa anie zany e, efa firy taona tsika nagnofa tragno ty zay, azontsika izy amizay e, hein, zay fa na aiza koropaka anao fa za mandamina an'io. Misy fotoana za tsy miasa fa mandeha mikotrokotro raha ty foagna, aiza izy tsy ho tanteraka ny fagniriantsika ndray andro agny. Eh mba rakorako compteur fô antsika tsisy varany babanay, mividy pneu tsika, vatan'ny tôbily nihin'ôlogno, tsy pareboka zany. Za baka tsy hiditra amizany, io ne ohatry volokôrogno raha ataontsika ty e, ambela anakeo io volokôrogno io karaha mipetaha tain-delo ndraiky, koa tsy koa omboto anakeo izy marary, eh mampisalasala e, alô fô eky raha toy soratantsika Amintsika tragno misy antsika ty na de nofaigny aza izy ty, ndraiky tokotany feno feno raha maniry reto. Aiza izy niany tsy hitomagny koa azontsika izy ty. Zay fa anao calme anao, loaro hanigny ngiahy fa za te hihinagna e. Ode! Ah! Ah, ampandrosoy i baban-dRandria zany. Oh, mandroso! Mandroso an-tragno. I misolo andeha aminazy. Ya, mandroso anao baban-dRandria. Ya, zay baka nantsovin'ny zanak'anay Ya, ke. ah, eh, ah, iraka avy taminakahy mihitsy. Mipetrapetraha anao, mipetrapetraha izaho misalasala fa. Ya, misaotra. Antegna tô baka tsy amin'ny akanjo be akato andro tô mafana ha! Ah, couche de zone io tegna fa maratra avy amintsika olombelogno baka mahatonga io. Eto antsika samby mijinja ny nafafiny eto. Ka zao izy baban-dRandria e. Aha. Ah, hitanao moa zany facture efa miboaka io. Ke rehefa nataony ndraiky madamako ny kajikajy de samy manefa 1500 aligny ary jiaby zay misintogny jiro aminay eto, misy valo tragno are misintogny jiro ato. Ke asa na fiaignana magnatitra azy fa amy sabotsy roa ihany farany izy fa- fagnifagna izy tô e! Sao tapaka eo koa jiro eo, ha zare ka tsy nagnefa hoy arô e! Mba ialagna amin'ny tisy satria tsy ino izay baka maiva mavesatra zay ke homba tsy mahazaka fomba fiteny zay baban-dRandria ke anjaranao no manapa-kevitry hafiriagna anao magnefa ny anjaranao. Ny amin'izany aloha tsy maintsy hifaigna aloha zany e, fa kanefa ndraiky mba nary loatra ndraiky zany baban'i Sabine a, Ya! satria le raha ampiasainay baka tegna ampoule raiky ave radio, zay. Ya! Mety marina anie teneninao zay baban-dRandria e! Fa raha anontanianao vidin'ny gasoil litre raiky ampivarotra essence reo ao, efa mariniriny 15 mille agny donko e! Ary dinihinao hoe firy andro zay, mbo- mbola ho 15 mille ihany ve alohan'ologno araiky koa mampiasa gasoil izy? Ka mitovitovy amizay ihany io baban-dRandria, fiainana ty miakatra izy ty fa tsy mijotso, ke iarahantsika zakaigna eto ty e! Zay le izy. Ya, d'accord moa izy koa fa zany moa sady re moa ny tompony sady zahay moa niangavy hoe ame jiro ô, zao sy zao ô, ke tsy maintsy hifaigny ke doko lagnilagny hariva agny doko za magnatriky le fa i anjaranay eo e. Ia ia, koa tsy ake za apetraho amy zanako ake fogna fa tonga aminakahy fogna koa aminazy eo. Ia ia, ia zay fa za doko handalo hely e. Ia ia. Tanara tany baban'i Randria igny te tsy agnefa vola izy e. He, aiza moa tsy agnefana io. Rehefa nijereko marina anie facture-n'ny courant-ntsika ty, telo aligny totalin'izy toy e. Nefa tsika mampiasa jiro ty ato, sivy tragno miaraka amintsika akato. He, ampandoaviko 1500 isan-tragno zare. Amizay na mba misy vola ampiasaigny koa fa tsy de eo midonaka eo e. Mba fetsifetsy amin'ny fiainana fa miha grave ty. Samy magnetsiketsika ninazy anie izy ty somotry kalalao e. Sa atana fa somotry lalitra izy ty. Ze raha maimbomaimbo bidahy arô. Zay, mba fetsifetsy amin'ny fiainana ty. Ze malemilemy loha voa. Ode! Mandroso! Ah, salama tompoko! Salama tompoko, lay mamosta, mandroso an-tragno lay. Mba lazaho fô zaho e! Ah, karakôry moa papa Sabine? Oa! Ah, raha lema zalahy. Izy zalahy e! Ah, mandroso anà, mipetrapetraha. Ah, ino ato rô? Ehe, tsy de misy likely e. Ke ary e, toa mora fa tsy nianatra karaha tsary nandalo firy vôlagna anao zay likely tsary hita. Oa! Zaho lahy tiako nalaigny niany, hitako iadako mijaly lay giagny ma. Aleo anantegna ho ananiala fianaragna e. Hitady asa diako zeto i. Hitady asa eky e. Ndeha hitady asa. Ooh! Zany rô sasatra asa zany ko aminay paositra aketo e! Na olo misy diplôme amizay miala maigny. Moa ary antegna tokony mbola CP de am-paosy e. Eh! Izy io ndraiky baka misy sokajin'ny asa sasany zany. Ary asa ino ma tegna ilaina io rô? Ze asa misy e, ny tegna tô tena zany ka tantsaha tokony tsy mifidy asa e, ze boaka nare vitako. Fa ary anao io mipetraka aiza na io rô? Za hipetraka aminareo ato papa hitako asa malôha e. Asa manakôry? Ah, eh, tsy magnino zany satria. Misy kalbano zay aka libre karbano raiky reo raiky antignanagna reo iagny ary tsisy olo aka. Manjary mamy mantotry aka anao homagna aminay ake. Ary hova tragnonareo tô manankory rô? Anà tsary havy mangala izy tô, zay mantotry fogna amy tragnonareo tô. Za nidy vaky izy deko zeto, za zany ko mpangala hofan-tragno tô iato. Ah ehe, tsy magnino zany ka. Raha tragnonareo izy tô ke, zay tsy afaka tsy hagnome zany ary. Ara sabiny moa aiza? Ah zay mbola tsy lera firavagna zay. Za hipoka ho anatandalagna avy tany azo sokigny hely zay sokisokigny nanintsy reo igny. Nadomodomoko agnatin'ny jamorana reto. Ha! Ary zany ro sakafoko poy eh! Mouah! Tegna lera fihinanagna azy eh! Atantsika toaka eh, sa lafany ny toaka? Ooh! Efa telo vôlagna zay. Hum! Atana fa sek sekinaty likely. Eh, ana tamizigny. Hum! Ha! I tsy figiahagny raha io ambarako anao. Ha! Anagnarako are tovolahy vahizo aiza miraparapa amin'io. Ara joie vondroka sokigny io aho eh! Andaly kely, aiza mamahiny anao lema a! Ah! Tany fa avy nomboarina tô tsy tsisy tokony hamahiny zaho e! Zay! Za tô olo tokony tamy folo za tô fa havy domo takitra rano boety agny aminareo tô moa tsisy mahalegny rô. Heh! Malegna eketo likely ohatry misy etoany. Tampoka avy magnoran-dava mafy tsisy ohatry zany. Tampoka tsy avy mafana be raraka ohatry izy amintsika ze. Za zany reko ny tia hangala ankanjo gaga za zany reo. Ah, mijaly zay paositra aketo amin'ny mahalegny toy. Ah, maman Sabine ah! Oh! Ah, ah, le ankeraka ao ameo le mas tsendriky malôha fa ty hihinagna ligagno ao eh. Anigny Sabine kony izy io. Ehe, any famantsagna izy zay fa tsy magnino zay. Ary alifaso hely variété moa hizaha zahay eh. Hela Ah. tsy ary hitan'ny maso boka rô zio agny eh. Lasa nandefasako ah ty CD raiky ty. Ha, ty lema za mitaregny aty ly mantsagna avy mihomagna regny, mampandry maso aby za amin'io tsy mba tsy alijaly ambony tany ty. Ha! Mboa hiran-jovy rô. Calme anao. Ha! Anao io na soran'ny vaiavy mihira io de na fatorana. Fa io rô tsy haiko raha koragnin'io eh, sao de agnasazaky. Aka moa tsy zandry medy regny rô. Zandry medy, zandry medy le manakory ma tiana? Izy koa misy le mila misikigny salopette igny kony rô lifaso moa. Izy koa tsisy ndraiky tsy magnino. Ah, oh, hira fandihizan'i Mama Sabine. Ary tegna misy. Oh! Alefantsika izy koa zany edy ilainao kely eh. Tena mafy tsaratsara za baka hiran'le giagno igny. Intelo magnova bango zany hoy izy. Azoazo koa no izy andindizan-jare eo fa ah, tsy zany izy rô. Zay zany izy, tena zany izy. Ary anah io mahay mandihy foagna. Moa. Magnatôko ny babadinay ao e. Bobo, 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 bobo. Ah, magnaoitry magnan'io ma bobo zany. Magnantô izy e. Ary vola nino aby moa re papa? Ha! Sy magnonkogno falalapomba rehefa miditra amin'ny tragno ato. Sy. Andeha aiza moa anao io? Agnaty poketran'i mama tô. Za da ataovy ambany hondagna anazy agny. Ary ary aiza moa mamanao io? Izy nangala antody nidrakidraky agnatin'ny rôvany. Ah, ah, andasaka avy loha reto hanigny akao zanako. Za io kamo zany ndeha ndoatra zany ka. Ary losoe moa lema. Ehe, izy ma tsy nifanojana ta bazary tagny. Ehe. Ah, eh izy baka ndeha tady asa zany ke zany fialan-tena raindraigny mety mety nahita angamba izy matoa tsy hita mbola tsy nody jusque ty niany. Ndalo aro amy spoera ka de ninahy tonga tonga de ataovy amy kapila fa olo to samby amy fotoagna hinanany e. Mamana zany matoa sahiragna mitody ndraikidraiky zany fa hagnano hors d'oeuvre anazy maty hely io koa zy. Eh môlô an-tragno ato. Oa Sabine nangala kapila de naovako nitody tô. Ary anateko no nanontanian'i papa tanim-boazana teo e. Ary ino moa re bandy be mahintigna tanà io ô? Za io baka magn ataoko fa mbola magnonô fogna za hoe mahita agnarako am taratasy ty. Asa mbola hitako fogna agnarako am taratasy re bandy mainty be ty ato. Taratasin'ino moa izy io? Ha! Tsy hainao mihitsy kabary Hita ty. moa raha igny? Hefa! Hum! Ame hely vakiky edy. Io, vakio. Amin'ny agnarany, azovy agnarana misoratra io aminà. Rabemamitaka Clément. Zay! Ke zany tsy maharavoravo anao? Ma maharavoravo za agnaran-dreo malôha izy tsao za ravoravo foagna. Agnaran'ny vadinà koa tsy hainao? Ty efa magnonofy mihitsy ty. Marigny, hendrika baka za igny tsy ma nagnadigno agnaram-bady eky e, azafady e. Ka zay Clément misoratra amin'ny agnarako eky raha toa e, tragno ndraiky tokotany ty. Man- Miaraka amin'ny compteur. Mazava loatra. He, ka na ino na ino raha tany baban'i Lema amin'ny eto, ty tsy mipody amindreo ty tragnondreo ndraiky tokotanindreo ty. Regny regny vola regny isao. Ma isa vola nino moa reto? Vola ny facture navory tamin'olo regny oa. Nazahoagna 75 000 edy zany regny? Nazahoako 75 000. Arô angaha mpandefandefa radio mafy be ritsy nataoko 150 000 teo ninazy. Ia, eh nahefa jiaby. Eh naheko ny rafozako nagnano agnarana Rabe mamitaka zegny e. Tonga anagnarana ana babanay. Ah, io koa nilefaka le tsy mahatonga agnarany. Ha, zay fa oa Sabine, hanigny za tamana hola. Mbola magnome hanigny piso. Ke piso manamboninahitra ialahy doka ray aman-dreninao, zaza tsisy jery. Ndeso aty hanigny zany aho. Ndeso hanigny papanah zegny Sabine e, tanà fangatahana goûter i, anah fa tsy hahay hagnaja ôlogno, vôlan'ny goûter nah karamaigny ôlo mamahagna papanah io entantsika mpagnampy akato. Ah, fa fa hono ah Ramamany, manino moa koa lema io alaintsika miasa amintsika ato, koa izy tsy mahita asa niany ty. Aiza niany koa mbola tsy mahita alaintsika fô eky izy sady mitovy zaza an-tragno fô. Oara be mamitaka, atsika tô sao de tsy tonga antsika hifogno mahazo antsika, atsika fa nikatramo zare mitokotany ndre ave mi compteur jiaby amin'ny agnarana anarabe mamitaka. Sabine ah! Ah ah, efa sady minday hanigny anao ka, apetrake hanigny io. Ia. Ah ah, zao edy, ana io ka ma manam-pitiavagna lema sa tsy managna? Moi ino moa dikan'izany za tô tsary ndraiky nieritreritra izany e papa. Oh, ake fô namagnanjany, nagnaniko natanay tô tamin'ny fahatanoragna mitovy ere fa ankilanay fô re magnanjany. Tsy mitovy mihitsy anie nareo roa tamin'izay e. Anah tamin'igny vao nahita zany helagna anah fa tsy maty vitsika panteragna. Asa aby zanaka mbô tsy maty lalitry mahita lemalemekan-draha. Zanako tsara mantsy ny kevorin-dalitry. Ah, zao izy, raha ohatra ka marina teninao zay zanako, ary ilaintsika miasa ato baka lema io satria mampalahelo izy agny tsisy raha atao. Ke ato izy hagnano mpiasa antsika izy mandray karama. Amizay ianao tsy maty ny asa manome manome an'ny dôkotry, mandoky, salasala amizany. Ary tsy lema rô mikapakapa hatro rô. Hateza lahy. Ah, karakory lema? Wah, akory babandraleo. Ah, ino fa de ndraha zalahy re zany karaha sasitra raha heza fô zalahy. Tokony zalahy feky tambanivohitra tagny ma raharaha tagny ary alao izy zalahy hely niôbiôba re zany. Eh moa niôva mbola zay efa na zay tô na hanty. Are ndre karaha mbola refa ke nahay hanitry nino ake koa. Zany! Ary raha ary moa raha nifindra tao sa raha nanakôry? Zay hoy kondrô zay igny niala fianaragna ke mbo andeha hitaditady asa paositra tô nandeha za asa tsy nahita ke nalainy baba Sabine fô ke sady izy tô moa tompotaninay ke rarin-draha kô magnadidio izy tô. Eh marigny zany zalahy eh. Ary ana ze moa raha andoha aiza rô? Aza i ndeha aroa nividy garbati hely fa somary mba amboamboarigny hely tragno. Ino ma garbati zany rô? Zany karaha mosquito regny fa izy mangitry sady afa mantsigny baka an-tragnonay ka takatra valavo regny nahazo poison igny ke mba asiagna garbati hely e. Mbala tsy niôva vao le kely tragnonare misy valavo boegny rô? Aa mbala tsy niôva, mo aminay ka baka tsy anteran'ny piso, a madamo anahy raha fady piso izy reo i. Are marandriagny karaha tsary hita rô. Ah lôso nanao fianaragna Antananarivo zalahy e, zare baka kôfa nafaka bacc igny lôso nandeha nanao fianaragna amin'ny université zany. Tsara zalahy zany eh! Antegna tô mbo tanjoko eky zany moa, nandeha mianatra, lany vatsy, tsy ampy herignandro mody lany vatsy, zany zalahy ke tsy efa hiadantegna fa lay giagno, nisara-bady igny kondrô tsary nahazo vaiavy babako igny eh, f'keza nalahelo azy aleko zalahy niasa eh. Ze zalahy e, marigny aloha ninahy zany amin'ny lafiny raiky. Ke ana ze tegna hitady asa tô e. Izy baka ze oi, afa ndraisiny baban'i Sabine eto antegna tô. Eh marigny aloha zany fa zay izy aloha fa za io doko handalo hely aloha e. Ia rô. le poera rô. Eh eh natana ombina eh le le marijy igny. Ah zipaka karaha ty edy. Za nandeha nangala finesse tarô igny, lôsy raha nagnaraka vavinagna agny zare tsy haiko tany nimboandre jusque zeo. Miambigny omby nazesana. Zipaka tegna sorogno nangala nangala finesse tegna marigny e, zegny tegna izy aminazy. Zoro le poere, aomby anagny ko ma misy raha mahavao azy agny, ary ko mandroboka ran'olo, anah toriky anao. Matokisa anah ô. Ary hitanasa zay vimbigny lazoara foagna tô. Ary zao mitery ronono tao. Ah, ah, zy baka ahitana. Efa nohaninareo ko ronono omby vavy igny. Eh, zy tsy zay baka zy baban'ilay fa tamin'ny naraindray be efa nisy olo naneritery raha ity. Tegna tsy haiko e. Ke velana tiritirin'olo fogna ke. Zy baka zany fahavitanko ne. Hitako zare naneritery sy te zare fa tena nandeha nilefa niteraka igny. Lôso tagny zare. Zao rô mbariko anah lempoere. Soa ihany ko mbola tsy teo lema igny. Ko teo igny ary nampidiviky. Aza la. Omby anahy ko very re tsy tiako misy mihegny isa reo satria reo tegna fa lova napetran'ny dadilahinay reo. Eh matokisa anah manomboky niany fa tegna ataoko le tegna tsara karakara eh manomboky niany to. Na tragnon'ny babanay agny am-pôhitra akagny ko nanjary nafindra, nafindra ko tô lasiteky. Fa soa ihany reko lema nandeha agny nikarakara azy antsakany sy an-dava. Fa zao reo eh, fanagnana tegna tsy tiako zao, tsy tiako magnano zany, tegna tsy tiako. Karakare tsara reo ombinakahy reo. Matokisa anah fa tegna ataoko fara-paha ataoko dokotera nitsabo zanaka zegny. Ho zare zegny bôka ho bôla ôlo tagny zay fa tegna ataoko fara-pahaizako hikarakara ombinah. Zay, nday ambesa omby agny. Oh Lema! Wow! Ah mandalo avy atoa hela de anah rô. Ah ino moa zany? Ah hitanao fleur reto rô, reto ongoty ndray mandeha fleur reto dia avolonao satria efa antitra izy re. Wa zalahy, amin'ny andro mahame be tô, Ah. mafana ko zalahy andro zany eo. Alifaso amizay mba harivariva izy anao magnetsa fleur raiky eo amizay mba tratran'ny haligny izy de tsy maty izy kakandra avy. Ehe izy koa zany ndriky atako voninkizo toy e. Ah, rehefa vitanao zay de aza adinonao mamafa tokotany ambadika akany satria tsary ny fafa tao rango nidiranay teto feno hasitry manga reo. Asa na fa misy atodiny aloha fô eky amizio ao. Za tendriko kony fa namafa zy moa sabiny tenina manky izy nandraraka ody mangaka io eh. Ah io baka zany baka nangalaina anao hiasa ato zany magnana manatanteraka le iraka ampanaovigny anao. Ary anao avy eo rehefa vitanao zay aiza atao haligny loatra hahandro niany rô fa Misy film tsara be zay zahavako am canal sat niany hariva ke. Tiako masaka bonheur be hanigny niany. Amin'ny enigny harivariva fa tiako masaka edy e. Bon zay fa za io andeha hiasa za io. Volagno am mama Sabina koa misy raha ilainao e. Ia. Nary zalahy asa zany e! Nefa ko zalahy nidirako niasa tato, hamafa tokotany avy eo hikarakara folera, ize zany mpaka anasy kapily. Nahenary zalahy izany eh! Ary izy tena fa misesisesy fahitako azy izy magniry ka zaho. Walema! Ah! Ary alohany navendoky edy sasa malôha tapis io akahogno, tapis fata amy seza reto amy seza salon reto fa maloto baka moa hisy vahiny avy. Oa zalahy, ah raha nakôry haloky zany niany. Averegninazy sao de dignako edy isan'andro baka hividy rano amy paompy fogna rano io raha mbô tsy amitsika ato paompy ke, tsy kiraha kely enao hangady vôvo na vô i un mètre fogna. Zany kony mbala tsy miboaka rano un mètre zany e. Zay le raha k'izy miboaka rano baka izy ajanogna. Ia ho hita eo. Man tegna tô zala mijaly eh! Zare roa fivadiany tsisy mety programme, araiky lôsogno havoko araiky magnira. Walay mandao edy za anaovy recharge a! Ino sary zegny? Anaovagna recharge 500 tô. Manakôry ma magnano zany? Tô numéro avy ake andeso aminjareo am dokany eka. Anah moa fa misy karatra, tô ma numéro karatra. Numéro ny téléphone wa. Zah kony mbala nirahin'i mamanah teo e. Ndalo ataovinah e. Wah zala, zala hely zany zany igny no hibekobekoan-tegna. Sao de mba fa tetiky zare mianoka raha toy e. Na e grave zany lohanahy zany mahay marary. Ambilà malôha fafako tokotany to. Hahay roboka zalahy tragnonay eo e, fondation tragno to ndre efa mitrehatreha. Zare mizaha beke zare amin'ny olo misy vola. Wa mama Sabina! Wa mama Sabina! Oh! Manakory mo fondation tragno tô karaha fa mitretreka karaha tsy aty amboarinare. Za tô tsy raha misy vôla. Tôpoko ko mbô risy vôla izy tô mbô namboariky. Ino koa moa raha idirana zany? Hainay fa magnamboatra azy izahay mipetraka aminazy. Matoa izahay tsary nandeha tagny nampiditry compteur re misy dikany. Ambarana mandehandeha foagna mognarigna avadiky zany. Aô, za tô mbola hivanga crédit Sabine zany hoy izy teo e. Crédit e? Ia, ndeha hagnano chargement zany. Anao amin'ny famandro ampany Sabine. Eh, tsy mandry izahay fa mandinika sady mieritreritra manao ahoana fomba fahenoan'ny ray aman-dreny Lema amin'ity raha vitantsika ity. Aigny ka tsy iasagna aloha fa Lema tô mbô nandalo hely fianaragna koa baban'i Lema zegny na amy ville tô tsy ary hitany firy fa Lema io ndraiky nagnontany za e mikasiky fondation io zegny misy mitrehitrehika hozy izy. Naninona tsara? He! Nanontany fondation? Nga misy mitrehitrehika nga izy akao? Ia, misy mitrehika marigny ndraiky izy oa, mbola tsy grave be. Ke tsy nambaranao anazy ny marina fa trano ty efa azontsika, tsy maintsy miainga avy amina aminazy amin'ilay manefa mahay an'ity zavatra ty. Eh za tsy nasaiky nagnambara eh na anao magnambara izy azy fa tsy za, za magnarakaraka fogna. He! Ah! Ary zovy magnonkogno varavaragna io. Ode! Azao ma zany? Zah lema. Ah, ndaso. Tsisy fanafody volo mitaraigny. Ino raha volagnina aodiny ino ma ino izy te rô? Fanafody volo mitaraigny. Gajogajo bakegny anah jiaby, mahatôsitra anah jiaby. Lohako marary. Ah, magnaniky rô miasa amin'olo e. Ameo ameo anakiroa ao izy. Na ameo fanafody anakiroa izy de indesiny agny zany diclofenac zany. Tô koa tsy mampahivagna anah roa tô na dôko tokony mandeha dokotera koa misy vôla aminao ao e. Za baka tsisy vôla. Ehe, mbola tsy mandeha amy dokotera izy. Ampiakarintsika telo jusqu'à izy feno 15 indray mipoaka hoanigny. Salama fogna izy avy eo. Igny roa e, hoanigny malôha le anakiroa igny e. Marendraigny koa asa manakôry hoano zegny ndana mandry. Ia! Zay! Koa tsisy fivoahana rô mivolagna fogna anao maraindraigny e! Ia ô! Zay! Ah! Nagadrakotra agny ty fa mafy dôko asa nampanaovinao azy iny nantsagna teo igny. Eh! Mbola saha zany hasa fa tany ambanivohitra agny zany ka ambanivolo ke manakôry. Tss! Zany ve zava olo andeha hitady asa ke! Miasa hely kare fa mangandao fa tss! Ah! Aiza ho aiza miasa mafy magnano docker zany ndraiky mitarika posy. Ao koa io mbola tsy maivagna io, ameko mafimafin'io izy, ambela izy maty agny. Mba tsisy mpandova ty tragno ty, sady ty baka tsy azondreo la ty. Magnino ma izy io koa vonointsika agny lema io? Vonoigny manakôry? Ha! Araraotintsika amin'izy marary io baka le raha. Manja amegny poison oe sintrany izy tsy tahagna fô momba feda ke faible jusque izy nefa mo ko poison tsy efa e. Ah! Amizay baka azontsika amin'ny fomba malalaka anie raharaha ty e! Satria izy mahay taratasy hely toy izay ray aman-dreniny ambanivohitra akagny. Ray aman-dreny tsara misy taratasy na mamaky teny tsy hay. Zazavo hely baban'ilay sao de haviavy ao e. Ya, sady jireniko ndreo losony lavitra fa regny zare, ambilay regny le fanimpalagnako le agnavagnava mariny varin'ologno. Ary ndao eky baka anatso de tatra rô. Ya, za agnagny malôha ke. Ya ya. Ka tsaratsara kôpiko. Aa. Ya. Akama tsy ve tapitry limo rano. Azoko tsara sy to avy ambonimbony amin'ny lohany agny misy tegna miboahan'ny lio aby. Mba karazany koa. Sao dia nivonoin'ny dahalo le poera ke. Ô sombe jiaby. Ohatran'ny hafahafa baka izy. Sa misy olona namono amboa any? Raso e. Ary aombinakahy ty karaha mitarity. Karaha misy eto atay le daharany. Tsy lavitra eketo le poera. Ah, ale andehandeha fô aloha. Oa! Bengy malemy hely io tsy karakarain'i zalahy. Raha mbola voteraka tsy ampy herinandro zay. Raha mipariparetika fô ko zalahy omby ndraiky bengy ito e. Ah! Mbô gaga za amin'iry zalahy regny. Ah! Mety ambadika ato zareo. Ah! Doko lakozin-dreo mifono paosy mahabibo be. Aminay ao tsy sahy mangimangiky mahabibo be. Andraso andeha any. Karaha volon-draha may. Fandraisana sira raha io aro. Afakato jiaby, afakato. Sady homby regny kondro fa voavorivory regny zare. Mabengy regny. Ya, zare ambadibadiky regny any. Ke tsy tana VK baban'lema. Ehe. Ah, tsy atahorana Raha sorota avy malakilaky moa sao de ho tsy elazy tonga be ke niany to raha reo e. Ah, tô kendriky aloha laiky tô le matavitavely raiky ty fagnandramagna. Oh, ninaka raha ô. Zary mbo misy le tsaratsara e. Oh, nda zaha be, zaha igny mandeha mitsakotsako lô laolo. Ary andesiko reo le efa voatonoko toy e. Ya, andesy malakilaky eky lao. Ya. Oh lerako rô. Oh. Hena nino hohaninareo agnaty ala? Izy tô vorogny ty tomoendry didy firinay tarôgno izy nataontaoninay tao nohaninay tao. Aa, ambarako raha hafa. Ary karaha tagnaty paosy. Oa. Eh, izy tô somary namaigny tsy zakan-tagnana. Ary me hely edy za. Oa. Ô le père. Ha? Toko rô mbola misy lôhany e. Tsy tsy nesy nantana hengitragno ka. Lôhany ino ma zany aka zalahy? Ah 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 bab baban baban lema. Ah, izy tô. Ah, ino zalahy karaha tsy haiko raha ino zoa io. Eh, tsy tsisy izy. Oa, niza- nihazahaza. Zany maregny himbimbin-draha ohatran'ny tsy vorogny tomoendry zany regny. Aha, io tsy nino. Oh, nda malaky vonia le tegna nimbadika. Ary linino mivalagna mahazo rano io akao. Ah, zy zy i liny raha. Oh, somary mipresaka eo izy e. Ary re karaha lazanareo wawawawa ke linino za. Andrandrasely mba nandeha ngalagory akaho tavela andeha malafalagna regny le hahazo varin'ologno. Zao rô izy le poere. Ah. Tsakotsakon'olo akagny efa maratra jiaby. Anare tsisy mahamby bengy jiaby bengy malemy igny akagny izy efa tsy haiko raha mahazo azy agny. Ary lôzanare mandeha tô agnaty ala tô. Any amizay tsy haiko misy fofofon-draha sao de nisy nidononare raha ao. Ah, tsisy zandriky. Ah, baban'lema fa hena hena zay olo. Ah, Oh, ty hinagna zany e. Nandeha ty fitomoenjy tagny zahay. Oh le rokro azafady aminah de bobady tegna ny raha navonona agnaty paosy io. Ary iny reo tsy volombegny reo miaraka amin'ny lohany io. Bengy jovy io. I volony goaka Miala keba. Hitanao io sôfimbengy anah tô haiko mariky izy io. Afa nambarako analigny. Anah le poera tegna torike président hany anao io. Ah, za magnano zegny Fa efa anao izy e. Anazy magnano zegny fa. Fa mbaly karaha manamba tsy nahefa tô ary tele jalan'ny benginakahy mitsy nalenareo. Zahay mbô timigna hely baban'lema ke. Mbô. Vonoina Any hely. fa matsagna mbô. Ke re ty hihinagna zalajalam-benginakahy vonoinareo hohaninareo. Fa tsy hainay bôka raha hohanigny ty. Ary tegna tsy magnaja ôlogno marigny. Oa baban'le poera. Za tsy baban'le poera zany ary anah le le roko tegna lôlôhan'izy tô. Oa baban'lema baka. Anah laolo anah tsy maintsy andehaniko amin'ny lehibenao anao. Oa lema. Lema. Karaha tsy nagnôgny e. Sokoafy ny foiky varavarana tô e. Oa lema. Oala raha nagnino eky. Tsy nihetsiky lahy tsy nahateky sagnatria ny vavany. Oa lema. Oa papa Sabine a. Hein? Avy etoa mbô za vao dilema ka o. Nagnino ma izy ka? Na izy fa tsy nasokatra tragno, nisokafiko tragno, nitsikitsefiky tsy nihetsiky ambory za nilefa e. Ino raha koragninao e? Ao izy tsy apebaka sady mbola misy fofok'aigny zay la karaha naty e. Andraso koa ny zahavana edy raha magnanjany ka tsy hanala baraka antsika eto edy. Hum. Ô Lema! Lema! Andraso. Efa manintsy rô vatany izy toy e. Andraso ko ny zahavagna hely sao raha avadiky hely izy toy. Nankory? Fotsy aby masony nandria po tsy efa maty. Hum. Eh tô fa tsisy fofokaigna e. Na foana azy ndray fa tsy tsy mihetsika e. Hein! Hanomboka ty raharaha manga ty. Azao e! Nda tsy dio sao de mandalo aty Sabine manjary zaza hely magnan'igny tsy mahatagna secret igny. Tegna avo nda tsy tsy moa ary izy avy igny. Andao hibaka malakilaky fa ho ratsy izy ty. Magnino kamo re mama? Ehe nda ataovy lokontsika ndao. Zaho mama mahandro ary tsy lay mama mahandro ntsika. Lema zany losinao de ambanivohitra. Ary izy losinao ke ary re karaha lambanazy mitapy. Izy re alefantsika agny fa izy fa tsy pody eto. Ary ino moa raha fafafan'i papa i. Ha! Mama fa tragno Di mialana. Antitana mandeha mandoky akagny ino ma ty dianao aty koa. Ya za handeha. Eh, de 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 manakôry ty? An? Alevigny aiza? Antsôvigny fokonolona hiaro tory ty sa manakôry? Ehe, na foiky mahay ho azy fa koa hevitry na hagnantsôvigny fokonologno e. Ah, na aiza magnanognano fahatany enao. Tana fa vita moara ma fanadihadiagna momba ty? Bon, gadragna agnaty kalbano ato ty de lakile aza apetrapetraka mitsy. Andinidinika ambony fandriagna rô za ze mo ze ataontsika momba ty fa tsy mila mandamby telo andro ty ato koa tsy zany, mantsigny ato tô i. Zay gadra tragno io de tandremo lambalambanazy io roa miaraka am fako ary tô aiza atao hitana sabine fa zaza magnan'io tsy mahavoan-draha. I ko mbela akagny aty ny telo andro zegny lah tsy hagnangitra akato eky. Tss! Aiza misy olo hangangatra anao io, aiza minomino foana zany, zany tsy ary nisy zany. Ary iny ndraiky moa raha mampi mampiondrika be anao am poteau ny tadin-damba io akeo. Ehe, olo velogno nagnan'igny naty tsy nampoiziko na nianiko ny andro nandazany antsika e. Tsa, vehivavy mihitsy ianao ka. Zavatra ohatran'ny efa mampalahelo. Io tsy havanao iny, tsy hihinanao. Ka ino le fitadiavana riagna mahatonga hoe zao zao azontsika fomba malalaka tragno ndraiky tany ty. Facture zao efa naterin'ny jirama koa tamin'ny afakomaly eo. Fa hirasa facture koa tsika. Ataoko 100 mille isan-trano. He! Fitadiavana anie mazaka maniraka ramatoa ty a. Ka matantesa zavatra ataontsika fa raha vao mamanambarambara holo agny tsy za raiky maty nisy doha fa tsika roe miaraka migadra agny e. He! Tana moramora ma olo magnano mpamosavy io, tsy fidin'ny azy io. Eh i ndraiky atsika mety tsy ho tratra fa tsika mety tratran'ny hifognona azy ndraiky eh hagnimpagnifognô tsika. Aha, za izay dana hifikifin-draha zany e. Andeha aiza koa manao igny? Akony tsisy charbon eh. Ana ma tsy tsy nanome vola vidianagna charbon koa. Za fa nikomandy charbon tamin'olo zay fa izy mbola tsy avy. Ndà malôha mandeha mividy le misase regny Sabine eh. Eh vola. Mangala ambony latabatra. Ary za handeha eh. Ya, ndao. Ah, andrandra sendriky. Tandremo anao mandehandeha mitady midimiditra amin'ity trano kely ity ato. Mazava aminao zany? Za tsy handeha ka. Nagnino moa ka? Ehe, izany tsisy idiranao zany. Mafana andro zany. Toa baka koa karaha maigny olo angady lavaka toa hay be fa tsy efa. Ary vola koa mitotry am to. Ary tsy maintsy valim-panontaniagna hoe atao ino lavaka io. Raso tsy maintsy mbola tohizako ty aloha. Mafana andro zany. Ha! Ary andeha aiza ndraiky ma baban-dRandria ty? Ah, akory baban-dRandria? Akory e, raha ino moa eto zalahy? Ehe, ato magnadiodio e, manamboatra araka ny koragnan'olo, hoa aza magnano zany e, manamboara kabone e, ara-pahasalamagna baka tandrovagna aty ke, ary hainao fahasalamagna ilaintsika olombelo ke, mangady lavaka kabone eo e. Aa, zany plan-nareo amin'izy toy? Eh, magnanjany e, ke efa azonao ma facture-nao rô? Ia, fa azoko le facture ma fa ma ary manakory ma kabone-nareo raiky rô, fa feno moa izy rô ia? Ao raha tsy fazotoaniagna an'ingahy to mba manankory eky hono ihany. Ah, ah, izy io azonao hono. Ah, le raiky andra avaratra agny marigny fa misy kabone ndraiky akao fa asiagna koa raiky atsimo aty amizay ah, tsy te andeha aroy mandeha amin'ny ilany atô koa amizay mba amizay zany tsy mampijaly kabone e, zay. Ah, marigny koa zany hoana satria ndraindraiky baka izy io anao ndraiky samy te hangery jiaby araiky ndraiky mandeha amin'ny kabone raiky araiky mitsofotro amin'ny araiky. Ah, magnan'igny ary vahiny aminay akato ho avy vakansy io Ah, manjary hilatraka eo aby olo mianakavy jiaby eh, eh, manahiragna eh. Eh, marigny ny amin'igny eh. Ke zorogno eh, amin'ny sabotsy roe farany facture antsika toy farany de tsy maintsy aterigna eh. Ah, ke ohatrino man ny amin'ny joie ô? Oh, soa ihany anao nanontany. Izy io roy aligna eh. Atao roy aligna satria niakaiakatra hely facture antsika akaky eh. Natao roy aligna isan-tragno. Ke niakatra roy aligny mihitsy maraha tao nanomboka izy mbola 1050, isky 75000, isky izy roy aly, ehe. Ne raharaha izany e! Ah, lanjam-piainantsika ty ne baban'i Randria miakatra foana e. Hitanao kapoakam-bary tamin'ny maintany teo ny 200, niakatra 250, niakatra 300, antsika mivolagna zay efa efa 360. Afaragna nisy teo 500 ô, atao foagna mitohy foana baka fitomboasan'ologno toy. De ohatrohatran'izay koa angamba mahatonga an'izy ity ka antsika moa manaraka ze tolotra avy any ihany e. Ya, ya, tsy magnino amizany e, aloha zany ke, satria moa zahay o niangavy, agnisan'ny zay niangavy de niangavy tamin'ny fanintonagna le jiro ke tsy maintsy hifegny e, za dôko rô fa izy e! Ya, ya, volagno ery mamany ketaka ka sao de tsy ary naregny fa am sabotsy farany e! Ya! Humm ino eky raha tany papan'i Sabine mangady lavoka be tô ka. Oa, azafady edy an'i Sabine ty. Ah! Hay moa anao izy ty. Ah, akory? Akory ato? Eh, tsara akory. Ah, midira avy amin'ny vavahady avy agny fa tsy magnino mihitsy ka. Ia. Tô tsara asa be mana ilaigny fanginana mankôry ilaiko mba misy namagna mikorokoragna akeo. Tagnako misy tô ary misy lamoziky la te eto andihizagna amizay mba zay ke kabarinao avy agny. Zao kabarinahy io e, zay hantany magnankôry fandehan'ny jiro io e, rôtrino izy io e. Oah! Soa ihany anao nandalo fa baban'i Randria vao niboaka teo izy teo. Roy aligna e! Roy aligna alohanareo satria niakatra facture antsika akako e! Samy magnefa roy aligna re. Maty sôla hamelo fata maty laha fa tsisy fegny donko anareo aminjagny e, zay fogna eky magnefa azy. Tsy nagnanjany koragna natanareo niangavy mafy sy hitogno jiro aminay tato. Hein! Ke zegny gnanare hagnararaotra zahay tsy fisianay ao aminjegny hagnekitry vola be zany. Aha, aza atao lava koragna maman'i Cynthia. Tsory foana koa tsy hagnefa reo de tapahanay jiro mandeha aminareo any. Eh zagny boka ifegny fogna ko tsy haraka ndreky manjary miala. Aha, magnan'igny malôha e? Ara i mô raha lavaka ta ino? Anà zany manaitra enao zany. Ah, izy tô baka lavaka anamboarana kabone izy tô e. Fahadiovagna zany baka ilaigna am fiarahamonigny ka raha salasala amizany. Harakôry mô kabone voapendre be nare rô karaha fa misy. Marigny zany fa ta manakôry soa ny manandroso fiteny zay ke. Tena agnakabone aroa. Azonao ono? Amizay sao de misy hagnano abonnement kabone koa aminareo le tsisy avy agny afaka mitsakatsaka aminay aty angalako vôla. Satria zay ty fitadiavagna efa manahirana. Eh nareo eky be ry ny marivarilô am tanagna tô eh, WC roa aby. Ah, tsy zany baka tsy regnina ma fagnazavako ty. Mama razan'olo tsisy kabone amin'ny mariny zahay aketo. Milomay mamaky kabone, kabone mba vakigny haligny. Za mba takatry olo mpamakimaky kabone na io haligny atako mahita za tsara be izy. Mba eto zany zareo mantsagna zareo de mba ato zareo magnefa 200 isaka miditra ato. Eh mafta be oe ka zah diagna zay ko mbô poritra. Ya, ke am sabotsy farany facture tsika io eh. Manko mbola tsisy vôla magnankôry eky aminjany Ah eh. mba mindrama amin'ôlo ah aria zalahy aria fogna taraiky raha ty ha. Ezahigny basy zany eh hifehigny vôlanà zany. Humm mbô hafahafa lafika kabonin-jare igny eh karaha raha tsy asiavagna raha maloto fa karaha raha andrivegnina raha fô fahitako izy igny. Oh ah maman Cynthia! Losoma zigny teo. Maman Cynthia! Aha! Ah, sintomy hely aja miakatra avy agnaty lavaka avy ato fa zahay baka fa tsy tafiakatra fa laligny loatra raha ty. Ary zy mô tsy mikarama hôlogno hely be na mangady WC nare mô na fô mbô mafy anao eh. Ah, io ne fanatanjahantegna atao mba ilain'ny vatana ihany fa tsy eo fitetaka hina menaka rô fogna fa raha nisy ho faty ho faty am-panteragna baka. Ah, o, ao sintomy. Ma, ary makà eky anao eh malaky. Ah! Ah! Ah, na zany mafy foana anao zany. Anay koa taoko vaiavy ahiahy voasintoko tagnaty lavaka tato eh. Ato eky antsika fa rain'ny vadiko avy. Za rô zany kilifahinà mô fisaoragna fogna eky ame zaho eh. Ya, misaotra. Misaotra fa koa tsy anao tavela tagnaty lavaka tato antegna to. He! Tsy maintsy atao fandevenana ny an'ny haligny. Koa tsy alevigny raha ty ny an'ny haligny fa mantsigny eto fa tingaigny agnaty kalibonona eka. He! Ah, avy ato edy anao Mama Sabine. Ia ambeso zay mbola iza robe de nuit. Sy robe robe de nuit nino koa koragna tokony hefa bonheur zala robe de nuit nanino anao mitady tavandra ho andry. Oa. Za boka kofa miakatra ny fandriagna rô za tsy afijotso eky za lamba. Ka na tsy mandry zany niany ty androany lay fotoana aiza ndriky Sabine aiza. Izy efa mandry dôko mianatra leçon izy ambadika. Ay! Zao e! Vongady baka lavaka igny nantsagna. Ke androany fotoagna fandivenagna e, ambarako anao zay zany. Andro talata be niany. Hena mo mpanjaka mo izy. Eh zany tsy raha tsy rarahiko zany. Na ino izy na ino fa tsy maintsy alevina izy niany. Kena mo mbo fa navita cercueil aminazy. Tsy tiako mba tenao raha nefa tsy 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 mba mieritreritra koa. Tsy mila cercueil zany. Darana azy avalimbaliny tsika miaraka aminazy eo dia latsaka ao. Nagnano ino doko ai. Aa ehe. Ny fokony zahako e izy koa zany mahamety azy zay na atao edy. Fa anao namako magnentagnentagna azy io avy agny. Ma! Za tsy entagnentagnentagna io ana zay raiky mibata azy. Nagnino moa hitanà anady malaigny raha hiboaka de mba tsy ho regnin'olo nagnino moa Sabine io koa le fa mandeha midadiny agny. Ah ary zao basy satria tsy namako ihany ianao amin'ny raharaha ty. Volagno Sabine onjono izy atero amin'ny dadiny izy tsy lavitra aketo mandeha taxi rehefa tonga agny edy. Fa koa io mipetraka akato hitany za milanjalanja io akeo manotolotra io mety vampantoniagna koa nagnino lavaka teo totoragna koa manjary voatefaka faragna baka. Ndao onjono izy de agny anao magnano afera anareo. Ndao. Ya, anao a mofa mandry? Oa Sabine? Hein? Anao mofa mandry? Ya. Tanà zahiboka zanako misy programme magnena akôho zahay ndraiky papanah misy tanimboagna. Andeha agnarakaraka lema igny tsôtsinô de ambanivohitra agny ke anà dôkô lefa amy dadinao agny e andro mbola sept heures et demi. Andro haligny be i. Mbola bonne heure baka alô fô anà magnamboara anà. Lamba jiaby ndray moa ndesika aby. Ehe lamba roa fô zay kofa mipody raha na fa laiky agny edy. Nagnino ma mama izy koa maraigny za mandeha kagny e? Tampoko eky raha tanare tô e. Izany ko mikasiky velon-tegnantsika zanako e. Ah, nanankory ma izy ty ato mbola tsy loso? Misy vola anao? Magnamboatra izy fa magnamboatra aminay fa misy vola tany frais ny taxi. Ah, miomana malakilaky ianao fa anah karaha mbola mifandriagna fogna anah io. Zay ty misy antodia, zay ty magneno akoho agny misy tany omboanay. Anao tsy maintsy aterigny amy dadinao malôha ny any haligny io. Alô na batay entigna anah io tsika andeha cartable anah andeso. Ya. Ya, rehefa tafimpody ianao antsôvy fogna za de manokatra vavahady e. Regnina? Ya. He. Andeha papa e. Ya. Ah, de hitanao koa tsy matokagna anah izy mandeha force ty fa hefako za raiky mandevigny io, azonao ono zany? Na Ya. maraindraigny anao moa tsy magnino. Ya, tsy magnino ndraiky anah matokagna. Ah, hitokako raha raha tsy mihetsika io. Awô. He, milamy zay gadrako vavahady ty. Ah, zay mafiry aligny zay io. Ah, zay mbola amin'ny fito sasany hariva. Ah, ha! Azovy eky ny helagna nandeha anaty tragno igny agny. Azovy ma igny azovy. Azovy eky olo niditra igny. Tsy ndraiky baban-dRandria. Baban-dRandria ma igny. He, ndraso angalako kakazo aketo fa izy niany feoko amin'ny tehezagna an'izy izy toragna ake fogna niany. Ha! Ah! Ah, tsisy ologno aby ha, zima tsisy ologno. Ah, ah, aloha aloha zavako kely indray torsa za sakafo sokafako kalibano misy fatin'ingahy igny andivenako azy arô. Aiza moa torsa igny teo. Ah, tsy maintsy azonay ry tragno ndraiky tany ty e. Mba tsy manamboatra tsony zay fa ty no iainanay ndraiky zanako sy ny vadiko. Aia, andraso. Moa. Mbola io fatin'le dala ka. Ary téléphone GT nazy ty asa atao manankory eky. Pa aleviko miaraka aminazy agny. Aleviko miaraka aminazy agny téléphone anazy ty. Fihetsika ambozony la ty. Raha tsendriky malôha. Ah mbola tsy mandry ry Randria zany mbola tazagna avy etoa lavarangana anjareo miretry. Alikaligny za mandevigny io ka. Ha! Misy olo koa mandeha agnaty tragno ao zany, azovy koa zany. Ah, za tsy andeha hizaha zany ka. Maman'i Sabine efa tsy eo, Sabine efa tsy eo. Tsisy olo hitako niditra mihitsy tam vavahady teo. Am firy ma zay? Efa am 11 aligny. He! Za tsy hiditra agnaty tragno ao fa sagnatria ny vava zay hitako le mandeha nakenda zaho ao. Hehehe! Aleo za hizaha ologno ataoko namagna mandevigny raha io am vavahady aketo. Eto niany misy olo mihelagna fogna eto namako hibatabata io. Karaha maiky. De vita izy de. Za tsy raha hoandry ao ny any haligny ty fa laozako miboaka avy eo. Huh! Ah! Azovy avy rô iay. Hum! Eh moa Cynthia maditry tsy haiko ty. Tsy voanatra ny mamany mihitsy. Ah, azafady Cynthia o. Raha misy ino eky e? Avy ato hely malôha anao e, misy raha koranky aminao vetivety. Tsy ho takatra maman'i Sabine eky zany any mikoragna aminà. Tss! Zay mihitsy mahavoa anareo mandeha aligny ty anie e. Matoa za manantso anao, maman'i Sabine zany tsy ao. Avy ato hely anao fa misy raha tiako hiaraha miasa aminao zay, asa na tianao izy toa asa na halanao. Raha mbô ino eky zany niany hantsoantsoandro aligny jiaby. Ao midira ato anao midira anaty lakoro ato fa raha ty afera maizina ty. Ao aty mama eto amin'ny barazy eto fa tsika tsy hiditra an-tragno agny. Ah, hainao, izy tô baka vola malaky edy e. Ya, tantaraiko zako ndraiky vao hitandregny e. Ah, tsy zany baka fa hitanao lavaka be nangadiko nantsagna ike io. Hum. Karaha ôta lafika kabonezy io zany fa ny asanay ho azo korokoragnin'olo ka. Ya, fialan-tsiny io fa tsy de hoe lavaka kabone amin'ny ankitiny raha io. Ary lavak'ino fô? Lavak'ologno satria Ah, tsy zany, atao moramora edy e. Ah, andevenako ologno baka zy. Ologno azovy eky? Olo efa maty. Azovy moa anaty amy quartier-ntsika tô? Mbô tsara regniregny keky firetan-tory tô e. Eh, atana ahoana moa ty mitady hariagna ty e, tsy moramora. Mifamono eky ologno samby ologno. Tsy azovy maty falema. Hum, ha? Raha naty taforiagna Zagnahary. Sss, tsy mitabataba anao. Efa efatr'andro zay nafatesana. Zeo zay andevigny azy. Natao mangingigny tsy mila regnin'ologno. Ka anao namako hibatabata zio ndesigny amy lavaka roy e. Asa manankory? Hum, zara ko tsy omena vola rô za tsy eto hagnano raha magnanto e. Ke zany baka, ameko vola anao, otrino vola ilainao? Hein? 500 mille avy zay aza avy magnano. Ah, ya, tsy magnino basy. Fa zao, koa regnin'olo raha ty, atsika roe tsy maintsy migadra satria anao mpiray tsikombakomba amin'ny raharaha manga ty. Mazava aminao zany? Dikan'izany vava afody. Point. Regninao zany? Ma matokisa ndraiky anao amin'igny moko avy aminahy tsy ho regnin'olo izy to. Ao, aleo tsika andeha mikalibano anazy ary, anao amin'ny hongony, za amin'ny lohany. Mazava aminao? Ya. Ndao ary. Ah, lakile ny aminakahy ty e. Hum, ary zany ndraiky karaha fa mantsigny e. Efa robaka, efa efatr'andro ke. Tana manankory. Ao, anao avy amin'ny hongony eroa anao. Tony ary mbo tongako. Karaha fotsy ndraiky mason'ny zizi moa tsy nafodinareo Ah, mason'ny anao aiza mampatahotra e nao. Ha, ha, anao tsy aiza miteniteny an'izany. Allo, moramora boa varavaragna amizay. Zay raha mavesatra. Ah, ao, ao, eto akareraka hely malôha fa malama izy zany e, ambilà akeo malôha. Akeo, ao, atao moramora aminao agny. Ya. Ao. Huh. Bon, lalantsika avy eo mihodigna ambadika ny olo mampaza io amizay mba maizimaizika ka koa tsika miboaka aketo hitan'ny jiro amin'ny barazy aketo. Ya. Ary na ino ma tsy vonoina jiro amin'ny lavarangana anay io e? Ooh! Efa nanana eritreritra hamono zy mihitsy za. Za hitriny niregny olo mikapekapeky agnatin'ny tragno ao nefa tsisy olo ao. Ary tsy efa iagnan'azy ndraiky zany. Anao aza mampihoronkoditra ologno ake. Aleo amizay ateritsika raha ty. Mihodigna avy agny aho, hitanao hongona ankagny. Ndava se. Ao. Ah, fa kely sisa fa ela tavelantsika fa ho avy arô. Eo. Ary téléphone anazy tô mbola alevigny miaraka aminazy akagny. Alevigny akagny izy koa mamany magnantso amin'io, ery babany magnantso amin'io ke tana manankory. Mbla mba agny izy maty réseau agnaty lavaka akao. Ary nagnino moa izy toko amezana zaho e? Vitanao mitarimy raha io an-tragnonao agny? He! Ndao ndeso basy ndeso. Ma misaotra anah moa ndraiky tô nanagna téléphone fogna ke. Ary numéro baka tokony ovainao. Ma za fa hividy puce edy amaregny. Ao, zay. Ny téléphone GT afinao agny de mangalangady raiky anao tsika hanolotra izy tô amizay. Mbô ny hanolotra izy tô moa mbola za koa tavandrena. Ke hela baka koa za raiky manolotra izy tô e. Ao, avy amin'ny ilany agny anao za amin'ny ilany atao totorantsika amizay izy ty. Ah raha tsary fatako eky raha magnatô Zagnahary e. Ao. Ah malakilaky fa tô ty na mila voatolotra fogna izy antsika fa elantsika eto. Ah mbô sambako eky nandevogno olo e, ma fa tiavam-bola fô zeto. Tana moramora ma fiainana ty Cynthia. Ao zay. Mbola malôha na de tsy voatolotra jiaby fa amantsagna koa za manao tolotra fotaka maro amin'io. Aleo amizay tsika hiditra an-tragno agny hanome vola anao e. Zany edy kony haiky e. Ah! Magnano igny mba manitsinitsy hely za maraindraigny mba efa mifipitry fa hoe efa voalevy ingahy igny. Ah, mandroso amizay anà an-tragno e, mandroso fa mantenteraka eo. De 5000 izy igny? Ana tombola lahy tomoan'ny sary lefaka 500 000, 500 000. 500 000. Ya, tô basy e, 100 000 zay de cent, 200, 300, 400, 500, tsy zay? Ya. Ke magnino ma anao koa mandry aminakahy tô niany fa tsy tôkako baka agnaty tragno ty ato. Ha! 50 000 edy koa zany avy ake tsy vitan'izany koa. Ho ndre tô sao de takatra maman'i Sabine lahy e. Tsy maman'i Sabine koa avy eo ampitahoriko satria efa hainy anie raha ty e. Ampitahoriko de tafilefa izy avy eo de maraindraigny sept heures anao mody. Sady anao moa efa efa asanareo ihany anie matory an-tragnon'olo io e. Zay tokony tsara nihinagna e. Ah misy hena zay ao ro kakao avy eo misy apango de ho zay donc hoaninao koa anao ty hihinagna e. Maza zany ko sady tsy mahalany hanina se zany hita raha ndesintsika ko zaza ndreko ny mbola agny fo eritreritry na karaha mbola hitako fo ko nilazigny ndreo e. Ah nga ny vola aminao téléphone ity. Raha fa ny décharge misy efatr'andro ike. Ary izao vao magnantso aminazy io. Raiso edy raha magnan'io hoe io raha halako koa ina levogny tany tsisy magnantsoantso magnan'io. Allô? Azô moa io e? Miarahaba anah Cynthia. Azovy moa na azafady e? Voalohany teniky, misaotra anah aloha niara-niasa amin'ny papan'i Sabine fô tsy mintsy. Anah moa zovy azafady e? Lema. Ha! Za tô tsy ho andreka ato e! Azovy moa nagnantso anah te igny? Lema ke! Ah, na aiza mavandy eo na ahoana fa hay ma lema olo fa naleviny te igny ke agnantso anah karakory koa. Tegna izy ko ndray izy nagnanjany. Misaotra Cynthia ô naniara-niasa tamin'i baban'i Sabine hoy izy taminah. Ha, anah aiza mavandy anah o? Hagnano raha pure koditry za aketo anah io. Moi za ro tsy ho andreka ato na ino raha volagnina any anie za raha fa izy e. Eh, andraso akeo fa afodiko tragno kitsika za tsy ho andraiko koa. Oa papan'i Sabine, sy koa afody tragno tô. Papan'i Sabine, ato moa tsisy ologno. Ody, oa papan'i Sabine. Oa maman'i Cynthia ô. Ahoana? Avy ao edy ngiaha namakomaky tragnonay ato moa kato karaha tsisy ologno. Ary aiza moa papan'i Sabine a? Izy nandeha namonjy rendez-vous nazy amin'olo agny misy asa tandre zegny niany maraindray. Tsy haiko vara neny ambadiananare io eh, tsy tamagna hagnano tambagna an-tragno aby. Anah ange manintogno varavaragna eh, za magnapik- magnapoaka gadananay tô aratigny fô eky izy tô. Pare anah ka. Ia za fa pare, zintoniko aminjay izy tô. Tagnanah hoe tsô voatery. Ha ha, tagnako ngiahy eh, marary niany kô voay. Ah, misaotra anah ngiahy eh, kô tsy nampianah za igny sahiragna tavela tantany teto. Tsisy isaoragna ngiahy io edy atan'olo fa navandra ngiahy salakajay io kony andeha agnatriky facture aminare akato eh. Ia, mety ô basy. Tô eh, 100 000 izy tô efa nitaky ramosena tamy teto igny kele indray. Oah, karaha fa nitofagna lavaka kabonenare, raha nijalian ramosena be nitotofagna koa ary mbô haligny donc izy nanotoko izy teo eh. Aiza iby ka nidinihina aiza io karandoha rivotro loatra le lavaka igny andro sara tsy maintsy dabahany rano ake feno tetenelore allez y donc totofagna fô ekeo izy izy de nitotofany aminjay raha aligny edy baka fotoagna anazy zy. Maro era-poagna lah vadinao e, ngôvy nazy nangady zay faragna nitotofagna foagna ary mandalo basa e. Ia e, misaotra vôla e. Eh tsisy fisaoragna. Atana raha fazany baka zio tsy hainazy nandivaigna nandivaigna lema. Ody ato maman Sabine e! Azoko moa zany magnonkogno. Akory anao ato? Oa, baban'i lema moa izy ta ela tsarita e, mandroso. Oh, handroso oh. Nafy izy to tao raha andro fa sara toy. Mafy lalagna io ah, andro fa sara toy. Ha. Ke akory ato? Ehe, mangigny fô akory koa ny agny. Ah, tsara fô e. Anare moa nagnatogno sabotsy be sa raha nividy raha atao fô? Ehe, tsisy resaka hoe ndeha agnatogno sabotsy be fa Anjahely tanàgna sy manakory tragno ato Maman Sabine. Aiza kô ny tragno de sy anteny tegna. Tsisy raha atahorana aminazy e, na tsy ela aloha ka le mahandeha igny nenagna mitretrehaka ozy izy fondation reo e, nambarako papan'i Sabine aiza i hamboarigna ozy izy. Ary akôry moa lema igny? Zany boka mahagaga za, aloha ka le mandeha aiza moa izy zany? Izy igny moa tsy andeha aminareo agny? Hum tsy agny zay. Ery loso agny nindesiny agny fondron-tragnonare jiaby tatô e, mboany le mivôlagna ambony zay diavintsika. Afa ela. Ia, zay dôko kô isy efa heriherigniandro e. Raloso aiza? Agnano andeha aminareo agny ozy moa izy igny ka fa geda sa raha andeha amin'ny ery ravinanto. An tsy haiko fa za mba lafiko omaly kosa nakatra tô e. Lema zany dôko efa ambany tany agny e fa tompoko lahy. Sao dia tsy haina fô. Ya, tsy magnino fô mety nandalo agny amin'ny zena ny. Ary karaha misy raha hafahafa be amin'ny lavarangana re moa nangady fako sa raha ino lavaka be io menamena io? Eh zegny edy baka nanotofogna azy io, karaha fa haihainay na handalo tô hilagna hevitry amy tany tokony angadigna anaovagna lava-pako. Avy eo aminjay natanay diniky hum tsao tsy mety izy tô eh, nafindranay aminjay aiza tany tokony manjary angadiagna azy. Marigny zany, ka ambarako olo ambadiky ka fa hiady tany koa, zahay baka tamin'ny taogno lasagny igny, igny tagnitanà igny vôdin'ny mahabibo igny agny, igny te ninakazy niadivan-jare, nangalain-jare hoe tsy taratasiny za de na voatery nalain-jare, ary an-tegna tô moa tsy de mahay i antontan-taratasy io. Tegna voatery nazon-jareo ô! Ary tsara mihitsy ireo tsy nagnano lava-pako teo satria antignanagna tragno aminay o tsy de fanaovagna raha maloto. Ataovy ambadika ilany andrefagna reo ko hagnano lava-pako zany na WC. Ha! Ary ino tô raha maventy be tô miresidresitry reto? Tsy hagnoro reto, sao de hagnoro tragno reto mama Sabine a! Sao de hagnoro tragno reto? Eh zire jiro. Zay nampiditry courant zahay ho ato nampiditry compteur. Tanà raha mipetaka ambony tragno i, Ke- maintimainty compteur. Io moa compteur ny courant zany? Ia. Ary re ze doko tegna fa tsy mangala rano anjoma e. Ino manjoma zany? Ambôvo! Humm ehe. Sady tsara mihitsy anare mipetraka mba ho elaela hely eto amin'ny tragnonay eto. Ze raha tsary nisy tato zany courant zany. Nampisy fivoaragna mihitsy ny navianareo tato eh, tegna isaoragnareo. Inona tsara zavatra notenenin'i papan'ilay Mateo? Avereno aminakay kony. Eh tsika zany ozy izy nitondra fivoaragna amin'ny amin'ny tragno tô ozy izy asa manakôry eky zahay ozy izy kô lera mipetraka ato ozy asa mba hainay edy izy mampiasa raha aby reto ozy izy. Tetika anatina bôjo. He! Za sahirana nikarakara ke izy andeha agnatognatogna akeo. Ha! Eh tsisy an'izany. Nga tsy nambaranao azy fa efa misoratra amintsika ara-panjakana ty toerana ty. Amin'ny firy amin'ny firy izy avy eo koa e? Tatitateky izy avy izy loatra nandeha nangala mamakelin'i Lema zegny nahita vaiavy zegny baka izy ozy izy. He! Mbola izy avy asa afako azy. Fa zao aloha e, Sabine karaha aterin'i dadiny ake zany rehefa avy eo ke. Misy raha tegna ahiahiako mihitsy mitranga amin'ny any aligny ty ke, anà aiza ambory loatra anao. Ino moa izy? Eh! Ary raha haiko aminao zaza io aiza ampandregny amin'ny efitragno anazy akagny fa miaraka mandry amintsika eto zaza io. Zay malôha. Ah, igny baba Lema ndraiky iny dônko mama kelin'i Lema dônko miaraka aminazy avy am-bavahady avy agny. Ody e! Ampidiro zareo. Ody! Mandroso! Mandroso re ô! Ah, mandroso, mandroso anao baban'i Lema. Afato manà papa Sabine. Ya, afato ka. Mandroso mipetrapetraka. Ya, ya tonga de hipetraka aketo amin'ny seziko. Ya, tsy maninona, mantera, mantera, mantera na madama. Ah, izy ity baban'i Lema asio fampahafantarana fa tsy dia hainay namana io, asio présentation hozy ny vazaha. Ya, izy ity mamahelin'i Lema aloha. Aa, faly mahafantatra anao mamakelin'i Ratompokolahy Lema. Ah, Tompokolahy. Ah, ah, Andriamatoa Lema, azafady fa lôsogno hely vava. Faly mahafantatra anao mamakelin'i Lema. Aa. Sekina môza maiagna ingahy igny. Hein! Ampivolagna ôlo misy fagnahy eky. Ah, ratsy magnano ratsy ty ho anao. Ya, zay teo moa fa teo. Aha. I madame nao io fa takoko teo. Zay. Tegna tsy hoe ndy jijy lonja bahiny loatra zay fô sendra mbô nitsangatsangagna. Aha. Ya. Ke misaotra anare aloha zahay oe amin'ny fikarakaranare tanàgna tô sy nampivoatra tô tany misy are tô. Tegna hita fa izy tô fa tegna tsara e. Ah, mafy ezaka nataonay tamin'io Baba Lema an! Satria nasianay courant, nasianay pompy, namboarinay lakoro, nasiana jardin, mahafinaritra e! Villa. Ah, tsara moa zay tragno ipitrahanare hagnanjany aby jiaby. Ah, miala tsiny raha ôhatra hilaza aminare fa afaka roa vôlagna zay hipetraka atô atô e, satria mamakely lema ty tsy mahazaka fiainagna agny ambanivolo agny. Ke magniry kare hitady tragno eh. Azafady kely aloha Babalema fa rehefa natao kajikajy efa mahatratra any amin'ny folo taogno mahery ny nagnofanay tragnonareo ty zay. Ya. Ka de miala tsiny aminao koa zay Babalema fa tsy nantompoagna zay tamin'io fotoagna io fa nikarakara ary tamagna satria hitako fa eto angamba no anjara lovanay farany. Azavao tsara be ty ohatran'ny tsy azoko mihitsy raha tena koragnina. Ay, aleo angamba tonga de ny marina lazaiko e. Ah. Ah, nikarakaraiko ty taratasy momba ny tragno ndraiky taninao ty. Ka Ah. nisoratako aminakahy zany izy ty. Efa tsy ninare intsony. Ka tsy afaka analanay amin'ity mihitsy ianao. Ze lagniny akeo koragna e. Tsy tragnonareo intsony ty manomboka lagniny any. Zay. Ah, azafady fa tegna tany nilovenay avy amy babanay izy toy. Ah, tsy haiko ze tany ombanao baba Lema a! Nandeha aiza anao nandeha aiza? Fa manana taratasy ara-panjakana mihitsy za momba an'izay zavatra zay. Aboaho taratasinao de ndao tsika hifampitady aigny koa zany ilainao. Fa za aloha tsy hiala amin'ny trano ty mihitsy na oviana na oviana. Manana taratasy ara-dalàna zaho. Ke anah moa tsisy taratasin'ny tanty hely aby. Ah, Lema fa nasaiko nikarakara taratasy momba azy io. Aminazy igny ndraiky anteneko fa misy io. Ke aiza moa Lema zany? Ah izy nijotso ambanivolo agny izy eo nety nandeha nizaha ka- nizahazaha kagny. Aleo feky tsakarahagny lema zany e zavagna taratasin'ny tany zany. Ah io tsy apetrako mangingigny io, tsy maintsy mandeha tô zay sy lema magnazava mikasiky zany. Satria koa misy taratasy enà tsy maintsy azontsika fô tany tô. Aia tsy maintsy azo fa re tsy ambela mipetrapetraka amin'ny tany ma- io magnararaotra ery zalahy reo. Ah zay e zay, ataovy tadiavo lemanareo zany. De mahazo mandeha nareo raha zany no ilainareo e. Tsy zany Papa Sabine fa mbola ho lava andro, mandiniha sy mieritrereta tsara nareo, aloka handrava ratsininareo diniho tsara, ary ere tegna tsy matatry Zagnahary mintsy ereo, tsy haiko aby raha tokony mpitranare tô ville tô, tany aza mbo iravegny, tany ilivegna aby iravegny. Mahazo mandeha na Baba Lem, ataovy ze farafahaizanao fa efa eto am-pelatanako taratasy momba an'ity tokotany ty. Ary zay e, na lany hatrany benginakahy aza Fanagnana jiaby ambanivolo a tsy maintsy ninay fo esto. Zay e, ataovy zay tanao sady za koa tsy afaka hiresaka amina maharitra tsony. Ya, handalo zahay o. Ody mama. Mandroso zao ma zany. Za ke. Anà moa fa avy. Ya za tsy eto nalainare dady fa vignitry fô. Ino ma raha navignitry azy? Za zany tany maditry ozy izy. Eh na ko ndraiky maditry marigny eh raha za reninao edy mahadigny ditrinà. Hay, avy moa anao igny? Ah, zao e, anà zay aza mandeha amin'ny efitranonao any fa amin'ny efitrano raiky ato antsika matory no any niany haligny ty fa humm misy raha tsy matimaty kololo. Ino eky zany papa eh? Ehe, Zay fogna izy malôha, tsisy mandrimandry an-tany hafa fa ato antsika mandry ato. Eto eky na mijinja ny nafafinao e. He, nafafinao sa nafafintsika wa? He, eh tsisy an'izany. Fa téléphone anakahy vono sao de misy olo magnantso. Ia, na ko ny tegna fa vognogno dôko e. He, ary na de zany ndraiky asivo karaha montsagna regny akeo, kakakazo regny avy eo, rô borojiny reto avy marindrigny akeo fa tsy haintsika raha hiseho niany haligny ty fa malaza tsara haintsika raha tany mababalema igny avy eo. Aô, iavo reto domboany famaky jiaby reto. Mody. Mandroso. Oa. Anatao iato mahomagna. Mihinagna mandroso anah hihinagna. Mahinagna e, tegna zeto moa tsary nihinagna ke. Mbô ino eky raha dia nahandro haligny jiaby tô lema? Ehe, mbô mandehandeha ho anao ô, mafy baka ijalijaly an-tragno agny e, ntegna mbô mandehandeha. Ary anà zany mahay mahandro. Nagnankôry, miadia aminà môkabaka anah tô ka. Ouh, tena amin'ny itiavako azy. Oa, are mô Cynthia? Izy e, lôson'ny seky dosy agny agny. Ka zany mba loha ave hozy ave? Ia, ho avy. Oa mama, anah ka mô fa mihinagna. Oa, hum, ary izao mbola labe avy aminay handro aligny jiaby tô lah. Azovy môly namanay mama e. Oa, aiza koa moa tsy ahaizana azy io ô, olo mitanagna araiky amintsika tô kay tsy hena. Moa zao tô rô tsy nitolona agnan'io e. Andilagna jiaby feno bebe. Eh moa be hitanao amzy hegninazy tsara be oe. Reky na moa tsy mizaha. Zala tsy mahita be ao amzindreo e. Ana magnatognatogno Cynthia atona ihany mahezaha nda totona. Mambo hafahafa la feo natao ndreky gne. Anao i moa zovy e? Magnatognatogno fo managnano mahezaha. Nagnino moa feonà ivoana ratsy be magnan'io na te karaha tsy nagnanjegny na te nivôlagna eo fô feonà miôva mignagniagny be. Afera to maman Cynthia tsy dirana. Raha ekeminà fogna anà kô voky ndana mandeha amin'ny efitragnonao agny. Ma zandriko andeha moa tsy haiko mbô tiako ho hay ndraiky gne satria le raha agnatin'ny tragnonakahy ke mbô tiako ho fantatry satria tsy hikasiky zanako fô. Zao raha tiako Cynthia. Zimana mahoye maty zagnahary e! Ana moa nagnino Cynthia oe? Le mama mazindre ziko nareo fa maty e! Hafa maty leran'io zao tô latsary naregny lazan'i Zina Hafa maty zy mama maty zah niany e! Tsy regninà moa raha nikoragniko teo igny? Aiza téléphone anah? Anah nangala zigny. Ke ziko nefa namezako papan'i Sabine anah zany karaha fanaty e! Ehe, zah tsy mahay zany. Téléphone anah aboaho. Sa na mila rangoty enah? Oay! Maty za mama! Andriamanitra e, ino koa lozan-draha magnantô ô, tana ino moa zanako io ô, tana ino? Karaha tsisy hongotro. Ana tô moa raha olo nagnankôry e, karaha tsisy hongotro, karaha fa tsy te hitako hologno edy e, zahay la jiaby nikoragna amy raha tsy hologno fogna Zagnahary maty eky zah razako e. Zany tsy dirana tsy anah dia koto io fô zanakah, téléphone anah mila miboaka. Ah tsisy téléphone anao eh, miboaha agnatin'ny tragno anah ato anah koa fa hagnangitra magnanina ako fa tsy ologno mandehana amin'olo magnano ratsy anao agny fa za tsy nagnano ratsy anao. Za tô tsy hiboaka, sa na mila haroko miaraka am zanakay? Oay eh, zafidanigny la zahay ô, zafidanigny zahay ô. Ah, za maloha andeha boaka hely maman'i Sabine fa mafana ny an'ny haligny toy. Ha! Za zany dignery maloto aby. Ke na ho andren-tany agny, andro fadio zay raha aligny. Ah, za tsy raha ho andry an-tany agny fa nitototry amy lavarangana ake maloha eh. Ah, antegna tô fa hitako tsy hanjary fô eky fiainagna tô. Eto za mba malaka tsikitsiky hely maloha. Ere mpakafo an-tragno e, zay tô tsy mahatoka. Aza gadranao io sao de rindrindraha aketo zaho hein. Ndao ary. Afodio fogna avy eo sioka vato hely mikalagna akeo amizay moramora sokafigny. Io kapanahy io ataovy akeo. Ia. Ah! Hein! Zany eky mba misy rivotra manitsinitsy hely azo amizany. Ha! Ary anah io mahay magnano massage fogna anah io mama Sabine. Ah! Zay tiritirio tsara mihitsy mariny vôzogno anah akeo. Zay ah magnan'igny ao amy tezagna akao ao eo eo mihitsy ampodikidiano akeo ka eo. Ah! Tegna tsara zany massage zany a. Hein! Ah! Raha magnan'io fogna atanao aminakahy isan'andro mama Sabine naharitra tokantragnontsika ty ka. Ah! Ary facture-n'olo regny efa hitako mivory akao tegna hagnano rô tsaratsara tsika maray maraindraigny ka. Satria hanao arrosage satria mipody amintsika tragnon'olo ty azontsika amin'ny taratasy. Ah, oka zay, oka zay anao mantera-pifoagna anah fô eky fa eh mba hainao foagna mafana io tagny. Antotrem-foagna vadiko e. Azovy anao azafady. Ay, arana ino raha bitaky fô ha? Aza manatogno anao, azovy manao azafady e. Zah moa mbola tsy henah olo nivonona koa. Ah, Lema! Aza magnatogno zany Lema! Zao raha volagniko aminao. Ka moi, ke afaka anao lavaka teo igny Lema? Mama Sabine! Mama Sabine, sokafy tragno ty! Nagnino moa anao a? Sokafy! Nigadrana tragno ty, sokafy malaky! Ananiany tsy maintsy maty tsy Ananiany. Oay! Sokafy tragno Mama Sabine! Anao moa nagnino? Ah! Gadrana malaky, gadrana amizay! Ah! Zay! Huh! Misy zavatra hafahafa mihitsy tokotany io. Anay ko niambarako raha amin'ny téléphone na naminenanenana an-tany ao e. Téléphone anao tafirena téléphone anakahy tsy hitanao? Izy maty be ambony fandriagna io. Ha. Ah, tsy hitako izy teo e. Ke ino moa raha hitanà ta? Eh, ah, za rô mandry agnivo aketo e. I zaza amin'ny sisiny aty de anao amin'ny sisiny ato, za agnivo eto. Anà rô tia tegna e. Ah, zay zavatra grave tokotany ao zay. Ha! Za mba saiky hiboaka hely magnan'igny. Ode! Ode! Ia ma zany? Azao moa zany? Zany doko ngiahy nikoragna taminaka tan-tokotany tao igny. Ode! Ngiahy azao moa nikoragna taminah tan-tokotany tao? Ao misy ngiahy feno baibay zay tao. Nivôlagna izy hoe ah lema zany hono. Ode! Ehe, tsy ato olo tadiavinao eh! Ndao aminjareo amin'ny ilany atsimo agny. Ato olo tadiaviko haiky tsara tragnon'olo zahako. Rabe mamitika Clément zahako. Ah, ka haligny andro tsy afaka mifankahita aminao izy malôha. Haligny edy zah mizaha anah moa tsy matsagna, ze fotoagna itadiaviko anah. Satria haligny anah nandevigny zah igny. Lema moa izy. Lema kony izy io e! Ke manakôry eky tsika toy niany? Moin, ary Sabine amin'ny ohatry olo maty. Tsara ndraiky monojo, fohazo zaza io. Aiza fohazo igny izy manjary mahoko azy e. Ke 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 izy koa tsika tafiditra akato ke i tsika ileva. Lafo atsika roa mijinjanona fafinao. Ah, ary ndao i latabatra io taovam-baravarana akeo koa e. Zany ako miditra ireny ihany ataoko sahiragna. Ah, aiza miditra atao tsendriky malôha ny any haligny fa mbola tsy sany masaka e, maraindraigny anao miditra. Tsy ndihinagna dia kôtô. Ah, ary ino raha ilainao? Anà ny hileky. Ah, izaho nefa natana massage tan-tokotany tao e. Ana ileky namako fandriagna raiky agnatin'ny lafika ka mô tsisy namagna zaho ao. Tany tiana be rave nam babako i. Oka lema fa ampodika am babanao tokotaninareo tô koa zany edy. Aka zah magnampy massage natako anao. Lo! Azafady aminao lema fa ampodika aminareo tokotaninareo eh. Za zay godanigna eky fa za tsy te ho foaty maloha zanako mbola hely. Ara za nivonoana ahy moa ty foaty na za tsary niteraka. Ah ka igny anie tombok'andronao eh. Ka oh ka lema. Ana moa Zagnahary nagnano za ke maha namagnano mahe tomboko andro anah zany. Ko tsy sokafo na za hiditra eh. Ah oh ka lema. Lema. Anao marigna agnaty bidon ah. Ody e! Ody! Mandroso an-tragno. Akory antsika ato? Ah tsara fô ino moa diana azafady karaha fa voahefa facture ino koa. Mm, tsy resaka facture mihitsy ty, zavatra hafa. Zavatra hafa i zavatra hafa ino moa zy? Ha, aiza malao Cynthia aiza? Moi izay aloha sy miboaka agny tsy haiko aby tany nimboazany e. Asa na hitahita nampetrapetraka ambony latabatranareo telephone ZTE hely maty micro zay. Hum non tsy hitako tany misy zany mety amikajiagna anazy agny donc. Aiaiaiaiaia mampiditra-andro mihitsy zanakanao igny. Zao zao olona zao fa sahirana mihitsy mitady telephone io. K'aza tahandro ny zanako e, mahamena avy tagny tanao amy zanako, tsy marigny aminakahy zegny e. Ary za ndraiky ramose tô mbô manontany anah, lôsogno aiza mô lema? Nanakôry? Lôso aiza lema? Ino mô raha tanareo ry zanako tô ia? Zao izy maman'i Cynthia o, lema io tsy haiko mihitsy nanaovan'i Cynthia anazy tagny fa ma- nivonoiny lema io. Aha, zagny tsy marigny zagny, zanako tsy mahavita mamono ôlo zanako vaiavy hely igny. Ah, ka ka tsy haiko, ka tsy haiko, tsy haiko mihitsy momba an'io. Ya, ho hita fô baka ny marigny aminjagny e. Ode! Ah, tokony gajogajo e. Ah, azovy ma io? Lema kely azovy. Ah, le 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 lema, ya veloma na mama Cynthia fa. Eh, anaza mandeha ana mitsy zileky. Ah, za tsy zany tsy an-tragno anah fa anao koa mila za ndao aminay akagny. Ya veloma mama Cynthia. Mario avy aminao. He! Allo aminay agny za za tsara hody akagny la ty. Zao izy maman'i Cynthia hoe za tsy hangodigna anah moa zay ho hita agny nagnanognano fety hely ndraiky ndeha agnatitry anjara hena anao e. Eh misaotra nanagna mesy tô zaho ô ka za vonogno fogna eky za tô. Ary zao hafatra e, sasahanareny papan'i Sabine hena tô hagny, atero amindreo agny. Mpagnena ahy ampagnaraho hena igny moa agny za mangala azy niany haligny tô agny. Zay efa veloma. Humm Andriamanitry niova biby raha te igny humm ratsy eky igny raha e mbola zahavagna hena nateriny tô. Ma kara tsy haina raha nateriny raha io moa kara periky. Ma Zagnahary! Talan-dohan'i Cynthia maty za Zagnahary e! Andriamanitra e! Naty zanako igny tsy nampoiziko e, kô avy aminah reny igny tsy nagnano raha tsy am-pagnahy be nagnano igny zanako e! Ma mivavaka fogna eky igny ato ato mbô tsy tsy hidiran'ny raha ratsy be magnano igny agnatin'ny tragno tô agny. Zao izy mama Sabine, raha misy olo mitady anakahy io, ataovy hoe tsy eo izy hoa. Lasa ambanivohitry lavitra be agny namboly mahôgo. Azonao ono? Iagna ndraiky be ny rajoko ana zegny e, lazao tsy eo izy. Ah, eo tsisy idiran'ny kijaojaonao zany. Fa zay ny hafatra zay. Fa za io sokafy edy bodoy nasianao ino ma bodoy nasiana rano? Eh, efa nalako rano agnatiny e, tafivoniana aho. Ao, za zay ivona akeo, tandremo ah, tsy mahehena rano asianao angady e, za maty ao. Ary manakôry izy ko fa avy izy ana mivarigny aiza ko amboanay rony zanako ambany kidoro. Eh, eo baka tsisy olo hitady are fa za fogna anie tadiavin'ny ologno avy eo e. Ia. Fa raha vaiavy mitady zaka eo, aboaho za hoe io izy io ao, azonao ono? Ia, izy koa mangodigna zahay hoe diso zaka avy ame place mijokogno ako antsika mianakavy e. Eh, Sabine ataovy agnaty siôrô. Ô diato ô! Mandroso! Mandroso! Mandroso an-tragno ngia. Mahidriky koa ne hidriky. Zao raha diako madamo e, ndeha agnatriky henanare, tsisy eky hoatran'izany tô henanare, za fa izy e mandalo. Eh, tsôndriky mbola tsy nagnano bazary antsika Sabine, hena nino ma zoa? Eh, akako ana mizaha azy e. Ndeso agny zy Sabine e. Hena nino ma Stoya ô? Eh, tsy haiko aby konio e, hena ndraiky raha fady antsika io, tsy mety agnatitry henan-dambo. Oye mama lohan'ologno. Ino? Lohan'ologno mama. Eh, zay ndraiky nahita lohan'olo teriny maman Cynthia amintsika. Ariboka zahavo izay agnaty panier mbola eo abokavy. Aboady? Oa! Oa! Ambeso zay hiditra an-tragno agny, ndeso atao, anah miala ake zanako miala ake. Oa papan'i Sabine. Ah! Ambeso sokoafiny bidon tô e, anah miboaka. Hiboaka agnino? Miboaha ka na fa misy raha samposampogno be tô tahoranay rony zanako na miboaha. Ehe, efa efa famantaragna angiagny edy io, za tsy hiboaka akagny e, ary aho agny. Moa re toboky aminao arô tô niany e. Ah, zany ma tsy raha velogno, raha efa maty. Ia raha fa maty. Ah! Ia andraso za avy eo havy akagny. Igny izy e tatazoagny igny. Hum! Magnino za topiala boriky be magnano igny? Ino? Zaha tsara be ndray torse tô za voazy. Andeso atao torse aminao igny. Ary tsy lohany sen ty aty. Ao edy nagnateran-drezigny ao ana mandinika azy agnaty bidô. Maty antsika ty. Ny vonoana re aloha zanak'olo ty. Oaziko naterin'i maman Cynthia ao e. Moa atao manao akory eky ty? Tsy haiko e na mahay dikan'izy. Ah! Ndao angadio lavaka akaiky ny fasana ingahy io agny de alivero agny raha magnan'io. Eh na miboaha mandeha mandevigna azy agny za tô tsy ary mahay mandevigna ologno e. Moa ny vonoan'i Lema mpakara nagnantô tagny. Lema moa lasa mpamono olo. Ah zany tsy hainao afera momba zany tsy hainao mihitsy ty. Angalao angady avy agny, tô tsy za tsy hagnantogna arô e, ataoko marindriny vavahady aketo fogna ataony agny. Atambavahady aky. Hanjary fasagna fô eky tokotanin'olo toy e. Eh za kony gaga e, zay mety tsy mahatokagna fô e. Hafiriagna koa anjaranao. Anjaran-jovy, tsy nampandevigna edy halevignin'ologno koa. Ao, miala kely anao koa tsy te handevigna izy tô fa izy tô levigna aketo fô eky e. Ha, izy tô miharatsy, za rô tsy ho andrefandregna akeo ny any aligny fa ho andre agnaty bidô ato e. Zany fô eky fa amizay baka tsy hainy fa fisamboragna za aky. Ary loahagna hely bidô e. Ia avy eo fofokaigny anahy koa boakako akeo hôrogno anahy satria maty mpanaka ato zany any e. Oa Sabina, antsika zanak'ôgno agnamboatra e fa antsika tôndohan-dry amin'ny ery dadinao agny fa za tsy mahadigny tsy miaritry torimaso magnantô fô isan'andro. Ambilà agnaty bidô a papanà. Ino moa raha tany aka? Aka tian'Endriagna zany fa fandriagnantsika tô malemilemy mbô toa andre raha mahiankiagna zany izy. Ary tsy maty mpanaka eky izy niany. Ehe, raha faloadoaka i hazoazon-drivotro fô mbola ho azy. Ke tragno gadragna dikan'izany. Ia, gadragna bôka tragno, lakile raiky hafa ny avy agnatiny. Ary ndatsika e. Allô. Ary azovy moa olon'olo be mafy be agnaty tragno mama. Eh, tsy efa hiagnan-draha avy zany efa dia malaky. Tsy ndraiky nitondran'i ry mama Sabine fatiny fatiny alika agnaty tragno ty ato. Membo! Hum! Ah, mama Sabine, sokafy hely edy bidon ty fa za ndeha boaka ladosy malôha. Anaka mafana. Mafana ke! Tana manao akory ma agnatin'ny raha ty ato? Anà fa tsy namako ato anà mivôlambôlagna akeo. Aiza aby ka tsy ho namanao aho. Andraso fa sokafy kena serie. Zay! Ha! Mooi! Anao manangatataka feon'ny vadiko teo iny. Karakory serie? Seriserie nanino teo? Avy dia malaky bidon io. Eto ke tratrariko anany mitsy. Anany ihany maty foana Tsy izay nanaty zay tsy maintsy mipody am babako fanagnanay jiaby. Oa mama tsy efa mandry eky ry dady aminjey. Aiziko fa mandry baka zare konkognontsika. Ah, mbola tsara nava Sabine. Azô moana. Lema mama tsy hainà koa. Azovy? Lema. Mbola tsara nama Sabine. Mbola tsara e. Zao raha tiako aminà io e. Vadinà maty satria namono zaho. Dikany, fondro ny tragno jiaby nifitipitahinare regny, tsy maintsy agnamboatra agnamboarana fasigna anahy zaha zatekiky moa. Amboary tsara fasigna anahy. Mila takarô amizay na tsy maty. Ary regnin'asa to, Papanà maty. Mana papa. Nivonoiko papanà. Satria namono za. Aoka zay zanako ô, zigny raha tsy nitantaraiko taminà fa moa mbola hitantaraigny aminà zany, mangina tanà za tsy tafitomoagny. Fô zao izy e, manakôry moa décision-nà, magneky sa tsy magneky? Ia, magneky zahay le ma magneky e! Koa tsy magneky ko nenagny ny nivonoiko ô! Ia, magneky zay tanàko nefa ambory tanà za mangitakitaky. Anà za miboaboaka aminay eke fa tanteraky antsakany sy nendavany raha volagninazy. Arare miala am tragno aka moa. Ia ia ary nda aminjay basenà zahay noho tianay ô. Ody ato papa. Azovy zany. Zanaka. Zavatra zany mamany. Ampandroso. Mandroso. Ha! Izany taiza na tsary hita. Ha? Za babanà mitsangaraka tany misy anà aiza na tsary hita ho za. Moramora aloha anà papa. Za mbola tsy nantotry anà fa magnontany. Tena boka tsary hitako ze vao problème tsy regninao. Tanintsika lasan'ologno, aiza taratasy? Zany edy baka izy diako e, taratasy zany efa tsisy. Ana mantera aloha, mantera. Eh, taratasy tsy natanao hoe taratasy. Ambilama aloha izy agnazava. Voalohany teniky, anà mô mamakeliky? Ah, azafady, izy mamakelinao. I mamakely i lema io, i le zanako tadiavintsika tamin'ny nandrisan'izay tsy ety hita io. Ah. Misaotra anah malôha tsy nisalasala niaraka am papako satria izy hela jiaby igny baka lehy giagny fô ke. Mankasitraka fiarahagna are zah. Ary taratasy zany, taratasy izy nagnotoniana zah teo igny papa, zah nefa tsy miasa, ary izy keo i raha fa manjôzô fô ny ke am tragno am tragnontsika paositro agny. Ah, manakôry? Anah moa tagny? Fa zao, maman'i Sabine aza godogodaninareo eky, izy koa misy raha amboariny amin'ny tokotany aky satria misy fasagna amin'ny tokotanintsika io ao. Ha, fasagna zovy? Azoana alevigny zare ka! Sao de fanafody gasy zany? Tena fasagna papa. Aa, zany tsy apetrako akao e, tsy maintsy ngotako agny ariako agny zany. He tsara tokotanin-jare kay, zay la famille jiaby maty alevindevigny ao. Aha! Zah papa izy milevigny kay. Ah! Nagnino? Zah izy milevigny kay. Tena zay kay ah, nanakôry? Papan'i Sabine namono zah. Afa avy amin'ny ady tanintsika io dizy namono andre zah io. Ke ke lôvantsi lôvan lôvantsika papa izy namono andre zah io. Tena zay fa maty? Maty zay hitanay io papa. Are mon le poera. Ah! Kena zay zanako maty ana zao. Maty za papa. Zanako, kena zay maty io zao. Mangina na. Zany papa fa tsisy tokony ampitomagny eky fô. Ataovy lempoera, ataovy lempoera. Wa lempoera, lempoera. Oi! Abeto edenao. Ah, misy ino ma zegny aka? Abeto fo. Io, io, io lema io. Zanako ikoragna aminazy. Ah, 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 kabarinà lema. Journée are mangalangalatra benginy babako. Ajanonareo manomboko lagnany re ko tsy toazon-draha aminah. Ia fa anah karaha mivadiky biby raha anah manao igny. Zah tsy mila koragna lavitra. Ia ia fa za toko mandalo ahaha agny fa anah fa aza magnarakaraka zaho. Ah zay ry nay. Ke tsy azoko ve hanampy tagnana zay tsy voasamboko. Zah tsy manjary kasihiko. Zao izy e, za handeha e. Ke andeha aiza moa nazeo? Hody za handeha amin'ny tany misy zaho io. Arogny le tsika mamana tsika andeha ville agny. Fa ataoko tsy maintsy hamaly faty zaho e. Izy igny baban'i Lemay koragna tsy lavaigna eky fa vita fasagna igny ke angamba efa nikoragniny zanaka taminah mombamomba jiaby. Ke ny didinah vita angatahiko izy tsy hiboaboaka aminah eky moa tsy avy aminah loatra fototry le raha fa avy amle hivadiky. Ke izy io izy vita io fasagna zanakanah. Ke zahay hiala amle tragnonare amizay. Ya, igny moa tsy magnino fa anarika enao mba aza manambadimbady ôlogno tia mandravandrava tany io, izy egny ny azo vadinà igny, ary volagno koa zanakanà tsy ama- tsy hanambady ôlo magnan'io, tsy manjary magnan'io, he raha tsy nintegna hiravegny, matoky hoe tsy mahay taratasy ny ambanivolo de araraotigny de mitso-drano anà zaho e, mahita vady tsara. Ary tsy haiko asa mba liboaka aminà ho vadinà fô. Fa le zanako Afa azo antoka fa tsy miboaka aminao tsony. Humm. Raha nisy fasagna reto tafiriagna moa tarona. Ary izôvy moa rô io? Ary tsy baban'i Lema? Akory baban'i Lema? Ah, akory e, ino ao? Ino moa raha magnatô zalahy nisy fasagna reto tafiriagna moa teto? Eh, ah, io tsy de nisy fasagna loatra fa ah, anà moa mandalo fa sa raha hiditra an-tragno ato? Ah zay io aloha ty sendra nandalo de nahita raha nagnatô aloha tegna gaga. Ya, mandroso an-tragno aloha anao. Ah, zao izy Mama Sabine e, vita didinà de mahazo mandeha anao. Ya, misaotra, misaotra amin'ny tsy fahasarotana raha koa nahazo olo sarotin-draha zegny na mbola nitory zah koa na ndesigny misaintsaigny fô eky regny. Ah, afatra ny zanako fô naraky igny. Ya, veloma e, samy tsara. Tsy azoko mihitsy anie. Ah. Karaha misaotra Salema mihitsy am am plaque-n'ny fasagna ito. Ke izy anie maty io e. Ah ah ah. Raha azoko tsara zany tamin'ny Rabe mamitaka nagnano nangadigady lavaka teto zao dikan'izany fa maty izy tamin'ny fotoagna igny. Tsy haiko fa nivonoan-jare zanako. Lala tsy nanjary maty. Keky tamizigny ma tegna fa nivonoan-dre le ma tamizigny. Ke zare ne tendrava tany ity soratan-jare amin-jareo e, de zanako koa natan-jare sorona nivonoan-jareo. Satria zanako mahay taratasy, mahay mombamomba izy tô jiaby. Nankiniko taminazy mikasiky tô tany taninay paositra tô, ke nararaotin-jare. Lala tsy nanjary maty. Ke saiky ndre namono lema zala raha tsy ninazy amin'ny tegna tsy nanjary ho anao. Eh, tonga ny marigny koa ny agnarana anazy Rabe mamitaka, tegna marigny. Ary ino moa raha nahafaty Rabe mamitaka igny tamin'ny herignandro igny? Ah, zigny tegna mbola ela alahelon'ny lema e, de niboahan'ny lema izy satria magnano raha tsy manjary, mamono ôlo, de tsy haiko nanaovan'ny lema azy tagny fa izy fa maty zany koa tsy haiko, efa ndesin'ny vadiny agny ndraiky la famille-nazy igny nalevigny agny. Veines tsara be kiny baka. Hehe, lazainy raha tsy hamaly natany baka ny ologno to. Ke azovy moa hipetraka amin'ny tragno to zety to. Ya, za moa raha nanda nandeha tamin'ny dianakahy teo farany tatô igny de soa ihany fa nisy vehivavy anankiray mba tsara fagnahy, manam-pahaizagna, mbô nahita antegna moa tsy ratsy ka, beau gosse de nahita madamo ô. Izy io. Ah, ia eh, ny fahitako izy indray aloha tegna tegna en place-ny aloha magneva reo, ke raha azoko tsara zany ianareo amizeo hipetraka atoy, ke tsara aloha, tegna tsara ary magnisany ravoravo koa zay ho ampanintogno jiro aminareo satria aloha tegna nafy raha teto, nanomboko facture-nay 3000 jusqu'izy niakatra agny amin'ny roy aligny, amin'igny pe- raha ampiasainay amin'io radio avy eo Ampoule araiky. Iza e ahodikodiny ndreky fagnahiny e. Tegna tsy nanjary ho anao. Eh tongany marigny agnarana anazy eh, tegna tongany. Tsy haiko fô na momba ny facture-na courant zany ro tegna mbola tsy haiko tsara be fa madaminakahy io mahay mikasika izany. Anjaran'ny madamonà koa mandrindrarindra lafiny courant zany e, ndraiky facture-nare. Ary leroa tegna agnanarako ologno e. Mba aza magnararaotra olo ambanivolo, fandravagna tany surtout. Hum, ratsy hoana raha io, tegna ratsy. Ary tsy voatery tany koa io fa raha koa tsy nihin-tegna aza ravegny. Amin'izay koa mbola magnararaotra ologno koa zare amin'io amin'io tsy tompon'ny tany, tsy tompon'ny tragno. Ehe mbola araraotin-dray koa le olo magnano mangataka jiro hely arôho. Ya, tsy haiko moa natra ny lavaka asa nangalarin-jare deux mètres sur soixante izy io asa manakôry fô tegna tsy mety e, tsy mety hoy za, fangalaragna tany, izy ze nahazo baban'i Sabine igny. Ya, za dôko handalo fa mahereza zalahy e, tegna Ya, mahereza. ary volagno amin'ny le olo manontogno courant ho akagny, afa tompon-tragno zany miandraikitry raha io akao e. Ya eh eh, ambarako zare zany e. Ah za zay doko fa za fa izy eh. Ya. Zao izy Pape. Ah, ah, anah mbola miboaka koa rô. Vita tsara be le fasignanah. Zah tsy agnelingeligny ereo e. Aza vitivitinah iko fampandreny tany ndraiky i tragno toy e. Sao de magnano teo igny koa. Izy tô fanjara lôvanahy zety. Ya, raha zegny ny adidinao dia ty tsy avidividiky zany io ary mandry am-piadanagna anao fa za ndraiky koa miteraka zay sy madaminay aha ankasitraho. Tsy magnino ndriky zandriko koa mipetraka amin'ny tragno toy ato fô tô tsy mila lafo amin'ologno eky e! Volagno amin'ny taranakatsika mifandimby eky. Ady Ariagna. Ireto avy no namelona ny tantara. Tantara nosoratan'i Andriampanahy Odon Théophile teo amin'ny vata fandraisam-peo, Rafidison Julien Bienvenu.